karepotrepaka sady matsiro be 500 de misipse asa diny koa ny salto chips silisy salto chips fromage Salto, la vie à pleines dents. Arovo ny tenanao, arovoko ny afo. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra manasa tanana matetika ny savony sy ny rano. Rehefa mievina ianao na mikohaka dia tapeno anaty tsana ny vava sy ny orona. Dia atao fahazarana ny tsy mandora na mandreoka amin'ny tany. Atao fahazarana ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Atao ihany koa ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Atao fahazarana ny tsy misikotra orona na mikosoka maso na koa mikosoka ny vava amin'ny tanana. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana ianao na misy tranga mampiayay dia atsoina lalana tarby mamaim-poana 710 amby na 910. Mirary soa. I feel good! Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo 10. I feel good! Ramsey. Dollar Salama Ramsey. Dollar. Bolambiyani fatanana lapta. Ramsey azurani na buru pamzangaru amilai patanana certificate dossier. Rasnafuru zay moa zany dia anisany ireo tarika zay azo atao hoe mafoy tena mihitsy amin'ny fitaizana ary dia mafoy tena tahaka an'ireo mpitsabo sy ny auxiliaire de santé zay miromoka tanteraka mitabo amin'izao. Izavy ny mpianatra tontolo indray aloha amin'izao fa nitavatsy hita fa ny feonao rasana. Misy ray mibozy io dia misy Francis dia misy Fidy. Mba apetraka kely ny fanontaniana zany amin'izao aloha dia miresatsika dia ny genre. Zany hoe ny genre dia ny fanipina ny teny gasy sy ny teny frantsay ka otrika amin'ny teny malagasy aloha dia ampitaina amin'ny bobozy. Samy fampiasa hoe ny noho sy nohony hoy reto namana bibika ato tamin'ny vao maraina. Noho ny saraka sy nohony misy faikantona. Samy fampiasa daholo reo. Nohony misy faingo miantona dia milaza antony. Ka tamin'ny siècle fahafiry no novaina ny zavatra ka lasa tsy nampiasaina ny iray. Dia sarotra be ny teny rehefa azonao ny tenao ambara dia ny faikifaiky ihany. Azavaina kely. Zay mahita Ramsey. Ny teny malagasy dia tsy misy ny genre. Zay mahita Ramsey. Genre lay mongo. Izay ny atao hoe onomatopée de prononciation. Zany hoe kilalao teny zay. Fa ny teny frantsay kosa misy ilana azy io satria izay no fampianarana ohatra zany ny tena manahirana dia ny genre dia ny hoe féminin sy ny hoe masculin. Nefa dia fantatsika fa dia misy ny zavatra tsy mifankahazo tsara amin'izay genre izay satria la féminin nefa ny endriny dia somary masculin. Mahita ve nareo satria? Hita, marina. Ohatra zany hoe la charrette. Ny la charrette dia féminin, ny la guitare dia féminin genre, nefa rehefa jerinareo ny endriny dia tsy misy endrika masculin, tsy misy endrika féminin mihitsy fa masculin daholo. Féminin mihitsy ny gitara. Ny la guitare dia tsy manana endrika vehivavy satria misy boribory misy lavalava. Ohatra koa nefa ny genre contradictoire dia ny hoe le trou sy le caniveau. Zany hoe ny le trou sy le caniveau zany rehefa tena dinihana dia tsy misy maha-masculin azy mihitsy raha tokony misy fa tokony le trou sy le caniveau. Zany aloha zany zavatra ohatra raisina jozotra zany. Azonareo tsara ny fedeny lesika. Resaka amin'ny frantsay dia fa lasa lasaka izy amin'ny fiteny gasy lasa féminin. Ka iny sina le biby lavantsambokona natsofoka tao dia ny rambo sisa mivoaka. Rehefa tena dinihana ny zavatra tena marina ohatra dia la vallée. Ny la vallée dia ny endriny dia miendry behivavy. Fa ianareo ve mahita zavatra ihany koa hafahafa be zay tokony vehivavy nefa lehilahy nianarany dia omeko izy rehefa aveo satria mino fatovadinareo. Misy ka zay mahafantatra. Ary ny teny frantsay sy teny malagasy izy hoe la tiarosé iza
ameko anareo izy ary misy amendra isika mpampianatra nareo efa majeur daholo dia ohatra zao hoe ny lecu izy io dia raha nytereny lacu satria miendriny dia eny behivavy avokoa ary mahita zavatra la anankiray ve ina mampianao le sady mampianatra vocabulaire no mampianatra SVT science ny vehivavy zay tsy tandrina tsara inona ny zavatra la nefa dia tokony le raha ny zany ity zavatra raiky dia tokony lenus no tokony fiantso azy ao zay anosy anareo I feel good. Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana vava ray feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Tsy nova fandarana. Rivotra tsy miala aminao zany. Ohatran'ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany rivotra ahitanareo ny hevitry ny samihafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Thibault. Ny fandarana nefa dia tsy miala misafy. Rehefa rehefa iny ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray. Rehefa lasa olona. Alasinainy karazana lavilaka misy moasa goty. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana e. Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny Panté Taxi B. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Talata moa io e. Araba tompoko. Firy moa androany fa 3 Mrahaba tena teny arabika e. Mrahaba. Ina tikasana teny araba e. Araba teny arabo fa tsy teny silamo ny silamo fivavahana mantsy ohatrany misy hoe teny kristianina ve zany sa teny silamo fa izy teny arabo ka mirahaba tompoko fa ny mirahaba tsika amty talata zao tena ny aleo tonga de tonona teny zao sao de adino galana pecto alu orange no mpanohana ny fandaharana verina mandeha galana pecto orange zay daholo izy raha misy diso de tenteno raha misy madilana ataovy vomanga meloka ka ny tenda no manitsy azy mety daholo zany fiteny rehetrarehetra zany mahafinaritra mihitsy ary rehefa miresaka amin'ny teny malagasy satria hifarana amin'ity andro androany ity ny fankalazana sy ny fampatsiahivana antsika ary famelomelomana maso any zany iray volany teny malagasy zany tsy midika koa zany zay iray volany zay ihany tokony izy fa tokony isan'andro isika miaina ao anatin'izay teny malagasy zay foana satria gasy isika ary io no mahagasy antsika voalohany indrindra mihitsy hoy tamin'ny afako maly nanambara tamin'ireo namana sy mpifandray amin'ny tena hoe nanapa-kevitra Andriamanitra fa hofoanany ny volana jolay sy ny aogositra fa raha izao fandehanandro zao de efa septambra zao fa ny lohataona no tsapako am'izao vaninandro zao mafana ve mafana ny andro ka tena mafana ny andro ny maraina de manjavona be mihitsy dika zany fa hamay rehefa avy eo ary andro vitsivitsy zay no efa ohatry zay 3 andro teo izy no efa ohatry zao taizany mbola nisy fankalazana feti-pirenena 20 ny volana jona tsy nisy herika fa tsy nisy herika tamin'ny faharoapolonambon'ny volana jona teo ary raha ny fanambarana ataon'ny météo de anomboka rapitso ny mangatsika io eny mety angatsika tsy maninona zay atsika ho avy eo fa ny anay efa tonga fa nisy herika kely any tamin'ny 26 ariva ka fa tsy ohatran'le herika le mampivilivily mampalaina ny ankizy anao arendriny reny le izy satria hatramin'izay zahay mampilalao ankizy teny amin'ny 67 hectare tena mangatsika be mihitsy ny faharoapolo 5 ambin'ny volana jona le am'le fotoana anaovana arendriny tena mivivy mihitsy ny am'le herikerika manify mifafy misy rivodrivotra hafahafa zay mangatsika fa teo ririnindasa tsaronaka tena tsaroko ny ririnindasa fa tena nangatsika fa ato anatin'ny 5-9 taona teo izy io me mafana ary de ngamba tsy mila ho apativona amitsika fa zany no atao hoe fiovaovan'ny toetrandro fa ny météo de niteny fa ato anatin'ny 3 andro avy manomboka larobia indray hony angatsika indray hony izy io de ho hitatsika eo moa zany fa
ny zavatra nahagaga sy nahavariana laha olo aminay ihany zao mivolana izay manao hoe nahagaga sy nahatseriky hoy ny mampisy ny volokeliky be tsisy oatra zany ny orana tamin'ny 26 juin tao Toliara tao atapy-tanàna Toliara orambe mivatabata amata ny besakoa iny amin'ny atsimotsimo aededa ifaty kilimaliniky kinao ianao hoe satsaka ny hoe mafana raha mangatsy olona manapaizaka velona anisan'ny tena mitondra zany tena marina zany satria tatao anatin'ny ny olona moa manapaizaka tena marina zany satria tatao anatin'ny arivorivo taona maromaro misy anisan'ireny ny fanimbanany zava-maniry ary de tena no ny fahitany raha olombelona le hoe io nandrasen'ny biby raha vo nahitany afo izy ka nahavoafolaka ny afo nahay nitahiry afo nahay nanamboatra afo teo izy nanomboka nanapotika ary de ravarava izao tontolo zao rehefa tratran'ity afo ty ary de mbola io afo io ihany koa no manimba antsika malagasy ankitriny ary de nidorana daholo zay zavatra mbola sisa tavela tsy may de mbola misy reo mbola tsy may reo de sanatriavina aveo dorandry tsy valahara indray de mbola mamerina eto miteny fa zay tomponatoka sy zay olona tompony eritreritra tamin'ny fandorana andreny zavatra rehetrarehetra teto reny dia tsy valahara zay tompony eritreritra hoa sy tompony fietsika hoe andao dorana reto zavatra reto satria tsy meritreritra ny hoavy rehefa miditra am'izay kilalao amina resaka afo zay ohatrany kilalao nafo le izy tsy tafiditra mandoro fako kilalao maloto tena mahakamo misy iny resaka anankiray mbola azo iverenana iny rehefa aveo resaka anankiray indray alohan'ny izan'ny fransisy le jirama de androany no milalao fara miaraka amin'ny pecto isika zany hoe ty zany milalao fara ny rana pecto azahoana faravolana ty ty androany ty mihitsy zany nareo faravolana ino faravolana ty hoa faravolana ty ataovy maneno tsara faravolana ty dia ny la pecto androany de tsotra be ny anaovana azy manao partage an'ilay vidéo izay hitanareo hitanareo tao fransisy partagena ny vidéo atsika de zay mavita partage betsaka indrindra de manao ny hashtag pecto aoe no mahazo loka ny pecto rebortre zay zany saraka ny pecto sy ny aoe mitambatra daholo ka pecto aoe pecto aoe pecto aoe zay zany soratanao zany pecto aoe le fanamariana ihany
mandeha mivantana amin'ny Facebook ny fandarana rivotra izao ohatra ny varina fa mialatsiny fa adiny milazan'izay ka ohatra ka te hanaraka an'izay mivantana ianareo amin'ny Facebook sy amin'ny YouTube dia midira ao amin'ny page Facebook ny RDJ dia tsindrio ny RDJ 96.6 FM zay izy raha tsy diso RDJ 96.6 FM misy elanelana ny 96 ny RDJ sy ny 96.6 dia ny 96.6 sy ny FM ndray koa misy elanelana raha ohatra ka hijery any amin'ny Facebook ianareo dia RDJ FM 96.6 ny any amin'ny YouTube diso teo Facebook raha ohatra ka any amin'ny YouTube dia RDJ FM 96.6 mandeha mivantana daholo reo tompoko oringiabaronno tsisy hashtag ve zany hashtag zany dièse pecto ouais c'est le hashtag hashtag le aloha efa mbarana izy fa le any amin'ny YouTube da any amin'ny YouTube ndray aloha zany afaka manao nareo zany fa tsy de hita ny olona loatra zany fa aloko tena mbola tsy mahazo loatra ny ty hashtag ty de nonoko fatany hashtag matonga manontany enga hoe hashtag nareo hashtag aby hashtag koa jirama ny loahevitra faharoa zany hoe mbola azo ritona daholo reo loahevitra reo ny jirama de miezaka hatrany indrindra fa ny jirama andorany fotsy miezaka hatrany amaly ny filan'ny mpanjifa satria ny olona ny lahatra teo maly maraina de ny lahatra momba ny olana ara-facturany daholo za rery nanan-javatra hafa tsy facturany satria tonga de fatako misy hoe misy problème le facture fa tsy facturany natondeko teny fa tapaka ny jironay ary io tapaka io jiro io anton-javatra ara-teknika mihitsy le izy satria misy mitselatselatra afo ivelany compteur ivelany compteur zany hoe raha atao anatin'ny compteur le izy de tokony hoe avy ato aminay zany nisy fahavoazana de ka tsy fa ivelany compteur eo ivelany eo io ny compteur tonga de mivoaka atsasa metatra miala amin'ny compteur le mitselatselatra afo tapaka le jiro de nampiantso jirama ary de tonga somatsara moa zareo nanamboatra azy tao indrisy mbola miverina ihany le olana omaly ary dia nampiantso tsy jirama ndray androany satria le ohatra ny fahita hoe mety tsy problème any amin'ny jirama ka amin'ny ty zavatra ty fa ny filaharana amin'izay tompoko tonga amin'ny valo latsaka faifany eo amin'ny jirama milahatra 1 mètre ajaina le 1 mètre mialanelana 1 mètre apetaka ny kasibosy izy aloha zany mahafinaritra aloha zany fa jirama de tsy ory rano zareo fa dia ny savony any angamba no mety mahory azy fa de manasatana amin'ny savony zay miditra rehetra de tsapaina ny hafanana ny tsapaina ny hafanako nagagafa tatsy amin'ny le toerana anankirehetra enany etsy ny tsapaina ny hafanako 39.2 ozy hoe sao de mba misy fahavoazany ty niverina rehefa avy eo 36.2 inona reny tena izy am'tony antsongoloka le 6 le 9 ka zay no ohatrany nagaga satria rehefa nalaina sary tamin'ny drone lay 9 taona tamin'ny teto amin'ny avenue de l'indépendance le teto amin'ny arabe ny faleovatena nalaina sary le miaramila nanao 9 soratra 9 hafahafa reny fangalana sary n'lay drone tena marina mafy ny zavatra hitanao mipetaka ary amin'ny teleria 09 zany le plan zany drone io de tsy fatako hoe adisony le drone ve sa adisony le réalisateur adisony le réalisateur tsy adisony le miaramila manao soratra enipolo mihitsy aloha le izy fa tokony hoavery miaramila manoratra ne zay tsy mahita niny manoratra ahoana moa zany zao manoratra enipolo izy fa ny sary hitanao ire mivoaka amin'ny écran 09 inona ty zany ohatra ny tsy haiko hoe fotoanany fahaleovantena fa ohatra sivy fotoana satria le enipolo io mitodika makary am'le tribune officielle de tokony le drone zany tokony avany nitivitra makasary maka le angle nakany azy mihitsy no samihafa de samihafa le soratra sosante ne zao iteny soratany orabaronna de raha 96 zany de mivoaka iny ohatra zany 96 zany tsy mivoaka 69 mihitsy ka le 69 koa rehefa vadika 69 tsy mivoaka teny zao fa tsy azy modèle io 96 zany de ahoana 96 zany fa ny 60 any ingeo mahay milaza tsy mety tsy tonga am'le eritreretiny ray mibozy mihitsy io fa le boka 96.6 FM de mbola 69.6 le boka sy le simany fanambady natao mariazy de mandihy slow de ozy izy le simon salam 60 sika anao salam 60 salam tsy ho faty io tino teneny sika anao salam 60 salam tsy ho faty ny tino teneny amin'io fa le izy zany rehefa tena hoe misy zavatra ohatran'io zany miseho ao amin'ny jirama de voafenjy zareo aloha zany le hoe mijery izy ary tena manompo
manompo ny mpanjifa tokoa zalahy satria iny maraina iny izy a de tonga tany eo amizay fa ty ny olana ny antony tonga ny lahatra teo de satria tsy mandeha le numéro telefôny na azoko tamin'ny vao telo volana lasa izay atsona le numéro composé n'est pas en service de ozy a raha vao composé na ty numéro ty zany de tsy en service a fa tokony asina tonga de nem moa zany vao teny meloa raha vao composé nem zany le vao composé de tsy maintsy miaraka amin'ny nem ny valiny numéro composé nem misy nem mazavoazy tsy misy sambozy efa aina nge io fa izy raha vao katsonao zay numéro jirama de misoratra mihitsy hoe jirama ndo rano fotsy vao natsoko le izy le numéro composé nem mandray zany ary misy numéro anankiroa ty amiko misy ndray hoe jirama jiro de misy jirama rano aty manana an'izany numéro zany a tsy misy mandeha reo so ihany fa tsy lay numéro anankiray le tsy mpanao na fandarana fa iny raha vo i mamaly nini zay fa mety ikala nini mamaly tonga de ikala nini mamaly numéro natsonao iny eny iray ahoana le aza tsy tapako any nini indray ny ao zany le izy lefa vidiny sonondray izy ty mamaly raha vao vidiny sonondray io mako miovaovy vidiny croatiana ko vidiny frantsay ko vidiny afrikana ko zao ndray izy tsatako ina ndray zao sonondray ny vidy azy mana ko vai sino daholo mpamaly eo messagerie vocale anao ao ny ao amy voix off rehetrarehetra ao le hoe tsy mamaly ny numéro natsonao lasa ty mamaly ny numéro ina aty mahadondany ina ka za rehetrarehetra zany io lazako fa tena sahirana inona no mahasahirana jirama io numéro na telefony io tena ilaina de ilaina tompoko indrindra mba hanamorana atsy amle tsy filaharana fa ny lahatra teo a ka de lahatra teo a nefa rako izy hoe andeha tena natona an'ilay vehivavy satria amin'ny valo latsaka fefany atonga eo amy 7 latsaka fefany mialeo a mbola olona 3 ny lasa ny laharako fa 120 mbola olona 3 ny lasa ny laharako fa 120 noho izany anapa-kevitra tsy vitako ty ny fivoriana vonjeko amy 7 noho izany aleo ijanona fa de lasa nandena natona an'ilay vehivavy teo zay so ihany ary sorako anjareo a zany fa tena manompo mihitsy zareo hoe de avy anao de hoe tena tsy fantatro hoe fa vehivavy nataony Francis noho i Francis Turbo miasa amy radio sady vehivavy koa natony fa raha lehilahy mbola mbola tsy zany reo rehefa fatafatasy ny olo ianao anatin'ny sehatra ohatrany de karakarainy tsara fa tsy ny zavatra ny antondiako tao a de tsy de ela fa laza an'ilay olana ara teknika fotsiny a de tonga moa zareo ny maraina jery an'le izy ary dia tsy vita soma tsara le izy fa ny karakarain'le vehivavy tsara Francis koa namaky anazy groupe kana le tasy satria po tsotsony amy radio tena olana de zareo ohatrany tsy miheno an'le radio mihitsy ka de fa zao ane tena makao am'tony radio tony le olona milaza farangitra am'le fandaharana tsy miheno fa olona hafa any ambadika any no niteny aminy narenao nge nitenainy zareo tao amy rivotra tao hoe masisy ony ny bakiraronao e de azava manina zany zany de tena tsy veko zany nefa tsy zay le zavatra se ohatra fa hoe misy masisy bakiraro nandaly zay le ihany hoe ohatry le mentay hoe nandaly de le fanazavana de nazava tsara mihitsy mentay misy mentay fa tsy hoe le olona mentay Empolo taona miandry sy ankalazaina izany ho fankalazantsika ny fa 10 taona iverenan'ny fahaleovan-tena Madagasikara sy ho fanohizana ny SCF natao nentina ny adiny Covid-19 ka lanady mizara arivava ho an'ny mpanjifa amin'izao asaramanitra izao. Makary solitra eny amin'ny tombontsolotra Kalana eto Antananarivo na Tomasina ary mahazo arivava maimaimpona. Aokisika samy hitandriny mba ho fety herendoza ity fetim-pirenena ity. Jalousie 3 lames manomboka amin'ny 2 alasy 2 hetsy ariary tonga vaingana reny amin'ny Alu Alarbi. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Salto chips vovobe sur masquite épicé avita olo e salto vomafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy. Salto chips masquite épicé ndray zao no malaza sakisaky vovo mikarepotreboka sady matsiro be 500 ariary de michips e. Asa diny koa ny salto chips chilisy, salto chips fromage. Salto, la vie à pleines dents.
Mibokatrany tandre moa sao dia tratry ny voaka tsiriny eo safidiodin'izao ny fomba fanindra fiterana mety aminao miasa ho anao hatrany Maristops Madagasikara mandefasa anganary afatra miafina na MP ao amin'ny Facebook any Maristops Madagasikara na antsoina imaim-pona ny 411 fa afaka antononao na koa manantona anao izahay manolotra ho anao ireo fomba maro azonao isafidianana toy ny implant, PIU ary ireo fampitsarana ny fiterana apetraka sy ajainy ireo fiendra rehetra ho fiarovana amin'ny fiparitany coronavirus Maristops Madagasikara zazan'izy saina milamina. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi, à tous ceux et celles qui débutent leur carrière, Intelsia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients, des superviseurs et des pilotes de flux. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1700 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, ramassage et raccompagnement, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Rejoignez Intelsia, une entreprise internationale à responsabilité sociale. Envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar@intelsia.com. recrutement.madagascar@intelsia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. Tolotra manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo 3 fatra avy hatrany ho fanampin'ny orinasa sosialy Nutrizaz sy ireo mpiara-miombona antoka aminy mba hanomezana sakafo be otrikainy feno hery fiarovana ny zaza sy ny fianakaviana manontolo manoloana ny valanaretina COVID-19. Tolotra manan-kery ny 5 jona hatramin'ny 3 jona 2024. Ireo mpanentana isapokotany manao ny fanamiana Nutrizaz ihany no mitsinjara izany. Mpiara-miombona antoka Ministera ny Fahasalamana, ONN, GRET, Principauté de Monaco, Fondation Artelia ny Union Européenne. Kobain, be otrikainy, mety ho andrehetra. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. J'ai une petite devinette pour vous. Quelle fête nous unit tous sans distinction? La Saint-Valentin! Ben ça alors! Mais c'est la fête nationale, avec les sorties, avec les arènes. Mais papy, on fera pas de sortie donc pour cette fois-ci. Exact, mais le plus important, c'est de ne pas oublier de souhaiter joyeuses fêtes à nos proches. 60 ans d'union et de solidarité. Et en cadeau, 60 SMS ou 60 mégaoctets pour tout rechargement de crédit à partir de 2000 arrières avec Orange Money ou Paris Recharge. Rechargez donc votre compte dès maintenant. Orange. Fantatrao ve fa ny briquet-bic iray dia mahafeno ny fenitra rehetra araka alitao noho izy mandalo fizana mihoatra ny 1,5 alohan'ny hivarotana azy. Fantatrao koa ve fa ny briquet-bic iray dia maharitra avolohany mihoatra ny briquet hafa. Isan'andro dia olona mihoatra ny 5 tapitrisa no mividy ny briquet-bic. Ianao koa manaova toa azy ireo. Safidio ny briquet-bic. Areva matsiro be zany fety ato zany a. Rehefa eo nge ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoho imbohitra fa crevette koa ny tena masaka. Sabe na crevette na legioma samy eo forme tsara ka. Ary misy aksana ry anao fa tsy misolo ny toerana. Tsy zay koa rangama te izy ty. Paty matsiro salon 10 taona mahery mbola am'le zava-be foana na tsiro akoho, crevette na légumes na omby mety aminao tsara reo. Nouille matsiro salon rehefa anao le nouille matsiro zay gasmith. Hey mec, c'est quoi tes plans pour le 26? Ben moi, que du fun. Et toi Alice? Tu sais bien, la bouffe. En plus, c'est le Pro 26 chez KFC. Trop laisse. Allez, on se fait un burger zinger ou un rounder. Ouais, ça marche. C'est trop ça le Pro 26. On y va Alice? Ouais, tous les jours même hein. Du 24 au 8 juillet, Pro 26 chez KFC. Le rounder ou zinger à seulement 13 000 ariary. Arkina, formation professionnelle des arts de la coiffure et de l'esthétique agréée par l'État. Sovarina fahavonjivonjena ny toerana ho anao maniry hianatra coiffure na esthétique. Misy un cours spécial 2 mois, cours accéléré 4 mois, cours de samedi 6 mois, cours normal 6 mois. Azo isafidianana fotoana ianarana maraina, atoandro, hariva. Ny mpampianatra amin'ny traikefa sady voara-maso tsara ny mpianatra. Fidirana 12 jolay 2024. Téléphone 033 11 687 08 034 11 687 08. Fisoratana anarana Arkina Ambody Filao na Arkina Salon de coiffure et esthétique Ambohimanandray, Ambohimanarana. Salto chips vovobe sur maskita épicé. Avita olo e salto vomafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy.
salto chips maskity épicé ndray zao no malaza sakisaky vaovao mikarepotripoka sady matsiro be 10 ariary de michips e aza diny koa ny salto chips chilisy salto chips fromage. Salto, la vie a plein dedans. Tratry ny asaramanitra e. Impolo taona nazona fahaleovan-tena ararao tontolotra maro ary manaova fety sambatra miaraka amin'ny akorodika. Canal+, disponible n'importe où à Madagascar. RTJ amin'ny Valy Maraina. Hanaraka indray ny fotoana ny fampahalalam-baovao isika mpiaino ny RDJ. Anterina ho antsika rehetra ary tompolasy tompovavy ny arahaba amin'izao andro fa 30 ny volana jona taona 2020 izao ary asaina mpanajana rahateo isika rehetra hanaraka hatramin'ny farany fotoana ny vaovao. Vao nanomboka ity resaka fiboana sy fijanonana trano ity dia efa nilaza ny président de république fa tsy maintsy ararotsika ny fotoana ahafahantsika manao ny asa vaventy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ho an'ny faritra Analamanga manokana dia efa miditra ao anatin'ny fanatanterahana ny asa fanamboaran-dalana ao anatin'ilay antsoina hoe CP18 na convention programme laharana 7 ny avy eo anivon'ny ministera amin'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy ho an'ity Analamanga ity ary miisa 9 ny asa mandeha raha momba izany. Anisan'izany ohatra ny lalana miala eo Kadratombo hatrany Ambohimanambola, ny lalana avy eo amin'ny rond-point Iavoloha ka hatrany Ambohimankakely, ny lalana miala eo Ambohimalaza hatrany Ambatomanga, ny lalana Alakamisy makeny Vontovorona, eo ihany koa ny lalana miala eo Ampantokana ka hatrany Maritampona, ny lalana miala eo amin'ny sampanana RN3 Ambohimanga ka hatrany amin'ny toerana Ambohimanga Rova. Nijeriny zava-misy ary teo anivon'izany fitantanam-paritra ny asa vaventy eto Analamanga izany ry zareo eo anivon'ity ministera ity. Nojerena ny lalana Kadratombo Ambohimanambola, ny Ambohimalaza Ambatomanga, ny RN3 makany Ambohimanga hatrany amin'ny Rovany ary tao anatin'izany no nijerena ny fanadiovana ny sisin-dalana, fanadiovana ny tatatra, fandokoana ny balizy, ny borina kilometrika, ny fanaovana rarivato ho fanampenana ireo lavaka ihany koa izay hita fa misy simba. Notsirihana tamin'izany rehetra izany ihany koa ny mety sy ny hoe indro kely amin'ny asa nanomezana toromarika nametrahany orinasa tompon'andraikitra ho amin'ny fanatsarana ary indrindra ny ministera dia tsy manaiky fa entitra eo amin'ny fanaraha-maso na dia eo aza ny fepetra ateraky ny hoe fiatrehana ny ady atao amin'ny valanaretina Covid-19. Mbola resaka fijerena ifotony tokony atao ihany izy ity satria dia ho fampiarana amin'ny fepetra no raisy ny fitondram-panjakana amin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny ministry ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera mpanjakana misana ny zandarmaria pirenena zareo reo dia anisan'ny jery ny atao hoe sakana ara-pahasalamana na ny barrage sanitaire ny amin'ny lalam-pirenena. Lalam-pirenena voalohany aloha no nijerena hatramin'ny omaly ary nametrahana ny resaka ny momba ny eo Ampitatafika sy ny eo Ambatomravavy ary eo anatin'izany dia napetraka ny banko etitra ny amin'ny hoe tsy tokony hisy olona afaka mivezivezy miampita amin'ny faritra kanefa mety hitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Reny rehetra ireny dia efa natao hatramin'izay. Kanefa hatramin'ny omaly dia nojerena ny tena mety mahatonga ny karazana zavatra maromaro mampepita ity otrikaretina ity ka izay indrindra no nijerena izany tany amin'ny lalam-pirenena. Araka ny fanamboaran'ny fitondram-panjakana ihany koa manoloana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 dia no hamafisina ny sazy omena ireo olona mini tsy manara-dalàna ary vao maraina ny polisy pirenena omaly avy eo amin'ny boriboritany voalohany sy ny boriboritany fahavalo dia nanatanteraka asa lehibe iombonana ireo rehetra izay mandika lalàna, eo ny tsy fitandrona ny fahadiovana, eo ihany koa ny tsy fitondrana ireny aritava ireny ary dia nasaina na mahafalalana avokoa
avokoa izy ireo. Ny fampiarana ny lalàna dia natao iarovana ny olom-pirenena ka aoka mba samy tompona ndraikitra isika rehetra koa ny mpiadidy ny polisy-pirenena eny anivony reny boriboritany reny. Mila matsiaro tena ny olom-pirenena fa ny vahaolana dia ny hoe tsy tokony paritaka ny valanaretina satria tsy manatongotra izy io fa ny olombelona no mitondra azy mifindrafindra etsy sy eroa. Mahazo hôpitaly izay heverina fa tokony anaraka ny fenitra zany manomboka rampitso ry zareo izay mieritreritra fa tokony hojerena akaiky ny fahasalamany ary ery amin'ny village voara ery no anaovana izany. Karazana hôpitaly izy io fa tsy hoe tena hôpitaly mba ahafahana mihiboka ho an'ireo izay tsy te hiboka ny an-trano. Malalaka ny olom-pirenena ao anatin'izany rehetra izany. Kanefa ireo atao hoe hôpitaly efa mitsabo amin'izao fotoana izao dia misy olana, anisan'izany ohatra ny etsy amin'ny ACRA etsy Befilohetsy. Ao anatin'izany no nahafantarana fa ireo mpianatra amin'ny taona fahafito ka hatramin'ny taona fahavalo dia mitaky ny hanomezana azy ireo fitaovana fiarovana mendrika mba tsy hiparitahan' ity valanaretina ity. Efa nampanantena an'izany ny président de république kanefa hatramin'izao dia mbola tsy ampy izany. Efa nampanantena ihany koa ny fitondram-panjakana fa hisy ny atao hoe valikasasarana ao anatin'ny anaovana itony asa itony. Misy ny fanambanana hanao fitokonana hatramin'ny omaly ary milaza ry zareo ireo fa tsy tena vonona ny hiverina hiasa raha tsy mivaly ny fitakiana. Ny bloky fandidiana ao anivon'ny ACRA ao Befiloha ao dia mbola sahirana amin'izao fotoana izao amin'ny fandaminana. Ireo marary mafy ihany no raisinao ary mbola diovina ny toerana satria mianaka ny valanaretina. Ny ao anivon'ny folo anta kosa ny général de corps d'armée Rakotondrinina Risara ministry ny fiarovam-pirenena dia nanao fanambarana ho fankasitrahana feno ireo nandray anjara mivantana na ihany koa nandray anjara ankolaka tamin'ny fikarakarana ny fankalazana ny fiverenana ny fahaleovantena sy ny fitsanganana ny folo alina malagasy. Maniry hatrany izy ny hitohizan'ny fiara-miasa ho tombotsoa ambony ny firenena ary izany dia nataony tamin'ny anaran'ny ministera. Mankasitraka ihany koa ireo malagasy tsirairay izay manaja ny fenitra ara-pahasalamana ary ny jery sy ny aino tamin'ny alalan'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra ny fanamariana iny fotoana iny tao anatin'ny fitoniana tanteraka. Sitrana 2020 vaovao izay indray no hita hatramin'ny omaly raha ny fanazavana nentin'ny avy eo anivon'ny CCO tamin'ny alalan'ny profesora Volontina Hanta-Marie Daniel. 13 ho Anatananarivo ary 9 ho an'ny Toamasina ho amin'ireo sitrana ireo. Ny mampalahelo dia nisy namoy ny ainy anankiroa indray omaly. Ny marary mafy dia tafiakatra hatrany amin'ny 27 satria dia ny ampy 420 indray izany. Marary vaovao hatramin'ny omaly dia ny ampy 80 ka 770 ho Anatananarivo, 120 ho any Moramanga. Ary rehefa atotaly ny isa hatramin'izay dia 730 amin'ny 104 izany no efa nitondra ny coronavirus teto amintsika. Efa sitrana kosa nefa ny 927 raha toa ka mbola tsaboana ny 250 ary misy marary mafy araka ny efa voalaza teo 270, ny maty dia mahatratra 20 hatramin'izao. Faranantsika eo indray aloha ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ. Ny fotoanantsika manaraka toy ny mahazatra ihany afaka adiny roa indray. Mandra-piresaka ary tompo klasy tompo vavy. Seria. Leo be. Rivo baovao. Tsy rivotra fotsiny be zany. Rivo baovao. Ny galana dia manana an'ity filazana ity. Filazana avy aty amin'ny galana. Galana, ny orinasa galana dia miezaka manome fahafapoa
ny mpanjifa atrany ary mitondra ny anjara birikiny eo amin'ny fiarahamonina indrindra am'izao ame anara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena izao noho ny valaretina covid-19 miadakadana lasa firenena anisany hetsika efa nataony galana ny fanafody sy fizarana gel hydroalcoolique mamaim-poana ho an'ny taxi be izany dia ho fitsinjovana ny ainy rehetra hotoizana izany ezaka izany ary tafiditra ihany koa am'izao fanamariana ny fa enimpolo taona na azahoantsika ny fahaleovantena izao dia isy andray ny fizarana masika mamaim-poana manerina ireo ny fizarana masika mamaim-poana manerina ireo tompo fivarotan-tsolika galana eto Antananarivo sy Tamatavy ka rehefa tenena daholo ny tiako tenena rehetra tonga de teneno any fa miteny de ianao izy tsinao eo tsy hoe izy tinao nataonao eto fa zay zany mamaky aloha zao zava-dehibe tokoa ny fanaovana masika izany dia fisoloana ny fiparitany valanaretina covid-19 galana dia tsy mikely soroka fa mitandro ny anjara birikiny hatrany mba hiadiny amin'ity valanaretina ity ary ho fitsinjovana ny ainy rehetra dia mila manao masika natao izao etsika izao ny faharoapolo hatramin'ny fahatelopolo ny volana jiona Antananarivo sy Toamasina mo no voakasika izany io misy Tamatavy io Toamasina io kindenindendina mamaky teny eo fotsiny ny fiara rehetra izay makasolika manomboka ny 5,000 ariary ary ny moto 5,000 ariary dia mahazo izany masika izany mamaim-poana tena tsapa amin'ny io etsika izao dia manatanteraka ilay teny filamatra hoe notre énergie à votre service zay tompoko ny fanambarana sy filazana avy amin'ny galana misy miantso Rakoty kalana ali be fandarana male Nony amena dia tonga dia hoampiarina ity rehefa mivoaka amin'ny journal officiel ampiarina avy hatrany fantaniana voalohany dia mety ho valiana avy hatrany ihany ho an'izay mahay azy fa maninona rehefa misy zafina zany ny maraina dia mamay ny atoandro inona am'le mifandray ve ireo zavatra ireo sa ahoana ny ankoatran'izay le noho sy le nohony teo moa zany mampitsy hevitra momba ny fitsim-pitenenana fa misy fotoana ny fanoratana avy any amin'ny akademia miova fa ny fomba nampiarana ny fanapa-kevitry ny akademia dia mitovy amin'ny dictionnaire Larousse sy ny journal officiel io fa mila zay ny ilanan'le hoe lanela-panahy resaka fampianarana fanitsina kely fa avy amin'ny tenanainy fa adisoana kanefa mino fa tsy de hoe misy inona loatra akory satria maly ny tenin'le hoe misy safotra fa mety hoe noana le tsetsy amin'ny matso e dia misy namana ny antso zany milaza fa ohatrany polisy miteneniko tsy polisy le izy fa tao miaramila fa mino fa olombelona angamba izy iny ngamba ary fehvetako azy iny mety olombelona mety artiste manao fanamiana mety artiste izy iny taloha dia mety tsy dia matatra amin'ny tanin'andro loatra fa ahitsika an'le izy satria raha ohatra polisy ny voateniko miteny dikan'le fa namariana taty amiko hoe polisy sy toratorana ohatra fa namana le miantso ngamba fa tsy haiko raha polisy le izy na olona tsotra fa ahitsiko aloha satria avy ety amiko no natokana izy dia mitsambikina amin'le resaka vaovao teo e miompo-po sy miompo-kevitra ary mivavaka ary manampy arakevitra raha ilaina ny mpiasa ny fahasalamana rehetra eo mantsy manahirana satria mandeha le resaka teo zao hoe ny interne sy ny ohatran'izany zao miasa amin'le resaka fahasalamana io dia misy le ambana teo le hoe resaka hoe hitokona sy ny sisa mino afa tsy hita indray ato anatin'ny resaka commentaire ny Facebook hoe rehefa tsy anao dia mijanona io ihany mavoanareo mitokona sy ny sisa ho atsika rehetra izay mpiaino sy mpanao an'ireny commentaire jus de papaye ireny dia masina mahazo ny mpitsabo sy ny mpanampy mitsabo ankehitriny noho izany tsy eo amin'ny toerana isika ary ny zavatra efa eno amina namana izay dokotera sy mpitsabo dia sahirana isika ankehitriny mampiasa ny isan'ny mpitsabo efa misy ameno ny asa tokony atao faharoa manarak'izay ny EPI zany ho an'izay vahiny matetika an'izay dia fitaovana entina miaro ny tena ary hitantsika foana ny sary tany ivelany ireny
ao anatin'ny atyririnina mitovy température amin'ny tany Europe tsika zao rehefa tena le mangatsika be iny noho izany dia miompo amin'zareo le mangataka an'le fitaovana hitandremana satria fantatritsika amin'ny tsofina ambadika amin'izao fa maro dia maro ny mpitsabo sy ny auxiliaire de santé tratran'le aretina covid rehefa manao test zany dia rehefa avy indray miditra aloha zany iresaka ny momba ny zavatra hafa fa dia anosy anareo manjavona. Misy resaka teo Francis mikasika ny jirama fa le jirama aloha le faharoa le voalohany moa le zavona sa iny teneny koa fa le jirama misy fokotany hitako ao ka tsimotsimony commune Tosio diany hoe ny commune Mbavatokany isakariva dia milona ao anaty haizina zany hoe manomboka eo amin'ny enina sasany eo na amin'ny enina ka hatrany amin'ny fito mahery aza ao anaty haizina amin'ny fampiasana ny jiro tsy mivavaka mihitsy nareo fa miaina ao anaty haizina tsy zao aty amin'ny commune Tosy no manana an'izay fa le ao amin'ny commune Mbavatokany ary misy fokotany eo mitarahina foana isakariva ka hoy aho hoe tsy azo atao ve manaiso tan'izany jirama satria efa ambolana ny misiny zany isan'andro ila ho isakariva raha misy ny any amin'ny commune Tosy dia ataotsika hoe indroa anatin'ny ray volana no misy an'izay farany endry zareo mila zany hoe indimy ao anatin'ny herinandro dia mandre angamba ny jirama fa nahoana no misy zany manazava izy zany nahoana ny tsy atao ny fanaisorana an'izany manaiso izy angamba aorian'izao teny zao asa fa dia voateny teo moa ny amin'ny jirama dia raha ambarako ilay izy mankasitraka ny jirama mihaino ny galana no vakiny samy efa zay moa izy marioko ihany koa le maraba teo Francis maraba hoy Selin Joy izay mipetraka any amin'ny tany arabo any maraba zany hoe le vaniteny faramba ino tononona mafy rehefa any amin'izao arabo maraba araba mitovitovy amin'ny araba ty amintsika izay any misy tsindry zany maraba le vaniteny farany tomafy miainga tamin'ny maraina vao ny foa maraina amin'ny 10 sasany tsy de hita fa mbola maizimaizina amin'ny enina manomboka ame mazava ny andro zany na iry ambany iry amin'ny loasa zavona be loasa fandriany zavona hitako mivika ho aty tsy azoko sary mihitsy ty tanàna ny Alasora ty fa ho alaiko sary ao anaty zavona eo androany satria misy masoandro miposaka iny mitazana miaka tsara be zay sary zay raiko ny appareil photo miainga lasa am'izay bypassy am'izay tsy hita Alasora tsy hita masoandro tazana avy any aminareo ny fa avoavo any aminareo tsy tazana any aminay le izy fa isaky mandalo isa-maraina dia misy zavona misy masoandro tazana ohatra menamena be ohatra volana mipotra avy any Alasora eny amin'ny misy zavona fa androany maraina tsy tazana tanàna any Alasora na dia iray aza ary ny olona 100 metatra eo aloha eo tsy hitanao maizy kitroka tanteraka ao anatin'ny zavona bypass iray manontolo mba neritretra matiantoka be mitondra ty appareil photo ty fa tsy zavatra oraina ve hijanona indray ary amin'ny bretelle re fa ho alaiko sary ary anaty rova tonga ery amin'ny lay tsy mpanoana fandarana lay tombontsoloka tsy mpanoana fandarana ande hijanona mihitsy tsy tazana anaty rova tsisy nahita mihitsy ary de za tena matiantoka be nefa tena sujet photographique amin'lay be daholo zany rehetrarehetra zany satria ao anaty aloka ao anatinatina manjavonjavona ny olona mandalo amin'ny arabe mafinaritra zany rehefa lelasa satria fa misy anankiray tery Tanjombato alaiko mantsy efa nataoko tableau mipetaka atsy amin'le toeram-pisakafoanana anankiray atsy iny ary de lasana de tonga eo anosy tsy maintsy mbaka sary ny farina anosy satria io alaiko sary foa ny farina anosy io miaraka amin'ilay anjely mainty zay lasa fotsy tsy tazana ny anjely mainty tsy hita mihitsy ny anjely fotsiny anosy matiantoka le appareil photo matiantoka le appareil photo rehefa fo maraina tao no entina andena tena le izy matiantoka eo ihany fa izy genagenana ny appareil photo io io nge raha vapetraka ambony seza ka tratrany ko de frany de milatsaka mienjerana io appareil photo réflexe iny objectif iny nge nyange 18250 azany io zatra lava be mihitsy zany vitsiny olona manana 18250 zany vitsiny manana zany fa ny akabeazan'ny olona 70-300 daholo zay namitiko ina satria ohatra ny aleoloko eny le 18-250 ary de le izy akoatran'izany tsy maintsy hoentina manaraka ny tena fa ty tsy apetrako anaty tobily ty fa sao de hoazany ralaoko le kitapo feno any sao de atao ohatra le kitapo feno noho izany mila miandry leralera kelikely eo angamba zany vo afaka mivera tahoana ho indrisy mantsy indrisy anefa zay skila irery ny tato antrano ary de tsy afaka naka sary mihitsy
fa de zavatra fa makamo le parevo toy mantsy zao rehefa hoentiny tena aka sary androany ankina zavatra tsisy fatany zay rehefa jerenao le sary inona nangalako sary antony atao ino ty satria efa tena te hanapika zany mafy mihitsy ohatrany hoe andehanao macro mihitsy andro fa tena tezatra macro andro alaina amizay le izy atyno valaiko sary ty tena zavatra ohatra zao misy tonga amizay tsy any mihitsy le eritreritra rehefa aveo le bandy niara-niasa taminay mpiara-miasa aminay mihitsy izy bandy io sady ozy izy le bandy akama anankiray hoe zay aloha tamin'iny nahazo 15 000 ariary par jour aiza tena sérieux zany e tena nandritry ny 10 andro zany zay mba nahazo 1 500 000 ariary aiza fa langa tsy nahazo mihitsy tsy nahazo a tena mitovy ary za mietritra hoe maimaimpona hoe asa ty zavatra ty fanompona firenena misy vola iny ka le ty aiza kosa le izy tena la zany mitovy am'le makorely efa telo taona nanaovana makorely zay vao manontany namany hoe fangakina reo nahazo vola foana tram'zay fa misy vola izy ty zany etritra tsisy vola tsy mafalahelo mihitsy zalika telo taona vao nanaovana kosa de mbola misy feo de mbola misy ohatr'izany am'izao mbola misy tsy masy ka zavatra nisy io zay ma tsy nahita fa hoe mba maheno aminareo fotsiny sao nareo mibozy sambatra zay tsy fandraisany loha hevitra ray voalohany teo zany le hoe miova ny toetrandro lasa mafana ny andro zao miomana hono hoy mety eo fa hanomboka angatsika io raha pitso mandritry ny 3 andro eo zany hoe mety hisy herika mihitsy zany hoe iverina maharirinina azy io andro io fa raha izao andro zao aloha tompoko de tsy ririnina intsony amiko fa andro vitsivitsy zay nefa lohataona loha hevitra rakiray faharoa teo jirama fa ny vaovao maly zao de nakatoavan'ny teny amin'ny antenimieram-pirenena lay volavolan-dalàna ho famatsim-bola ataon'ny bady famatsim-bola moa zany raha vao bady zany izy de banque ny dika zany banque africaine de développement de dikan'izany raha vao banque mampindram-bola izy zany fa tsisy banque anome vola zany mihitsy tsy manao ana de banque le tsy manao hoe de banque le tsy ndray ko fangaritsina le teny ndray banque français ndray banque anglisy fa am'ty androandroany fa 30 volana jona ty 80 taona koa ny république démocratique ny Congo 80 taona androany kio zareo akalazany zany ary ny filoham-pirenena zay niaraka mihitsy zany ny filoham-pirenena zareo tam'izany tsy filoham-pirenena fa prime ministre Patrice Lumumba no nanao ny fanambarana tamin'ny teny congolais madao nteko Congo niala tamin'ny Belgique zareo satria Congo belge no anara zareo tao alohan'izay ary ny renivohim-pirenena dia natsoina hoe Léopoldville mpanjakan'ny Belgique zany Léopoldville moa tam'izany Léopold II tam'izany Léopold II no mpanjaka tam'izany ary de Léopoldville no anaran'io Kinshasa io Kinshasa ty raha ny mehezana tagny fandrena io ro agnarany zao tanatro Kinshasa zao nandeha mivantana iklebe mo nanao bola Kinshasa tagny fandrena de io ny agnarany zao aty avy ty Kinshasa ihany zao de mandeha mivantana ity fantarany ty nanao bola kitra ionan'izy ny malagasy sy ny congolais dia miona aty Kinshasa ity fantarany ty de ngay meme am'izao raha zao ty atao akory moa fa voasambany zavatra heniny tagny zao Kinshasa zao avy zao ino izy tao renivohim-pirenena any amin'ny Congo belge satria misy Congo anankiroa iny renirano isany anaran'io renirano io renirano Congo renirano Congo ino mampisaraka an zareo de tazana avy Riepiteria Kinshasa de Riepiteria Brazzaville tsy fantatro hoe izy andray Brazza io fa de mifampitazatazana reo Savorinien de Brazza io congolais zara roany io le zarainy mpanjanaka io ny Congo anankiray ny zanahany frantsay de ny Congo anankiray ny zanahany Belgique de zay moa tonga le Congo Brazzaville de ndray Congo iano ka iza le Brazza io satria ndray Kinshasa alors lazaiko le Brazza Savorinien de Brazza ny anarany Savorinien panamboatra savony io de Brazza pikaroka mpitety any Afrika izy manao fa io tsy gazy tsy africain io frantsay ay dia izy no nikaroka ny nahita no frantsay nahita voalohany ay misy tany manan-karena be ohatr' zao aty Afrika andrefana mpivoambon'ny ala be aty dia noraiketina amin'ny anarany le izy le tanàna renivohitra hoe Brazzaville Savorinien de Brazza Savorinien mefary amin'ny AN Savorinien Savorinien
savoninao zay fa de braza matonga izy hoe de braza zany avy any braza zany anarana frantsay misy hoe ohatra hoe jusqu'à destin de apostrophe ireo zany raha zambenjareo i braza reo de mitondra anio anarana brazaville io brazaville hatram'izao manina raha mba hovaindrareo teny gasy am'izao ray volany teny malagasy zao anaran'le zaza mba te antany hoe efa resitsika tamin'ny kanina ve io Congo io Congo io tsy sy dikany io tsy de mahavoaloatra i républicaine Congo io tsy de mahavoaloatra eo amin'ny resaka baolina kitra aloha resaka fa RD Congo any karazadreo Zaire neny anaran'izy io e Zaire ny anaran'izy io tam'izay fa zavatra maromaro natambatambatra Zaire ny tao de ireny lasa be miray iny lasa Congo Kinshasa ny fiantsoana azy na fa misy izy le pire le malaza be tany atsimo tamin'ny fotoan'androny iny izy Zaire Adesso la mana Zaire Adesso la mana Zaire Zairoise Ah Zaire Jean-Louis Adesso la mana Jean-Louis fa ny fakarazany zareo fa 90 taona anio de mitovy amin'ny fanomezan'ireo firenena Europeana rehetra ny fahaleovan-tena ireo firenena zanahany rehetrarehetra taty Afrika ireo fa raha izao anankiroa ny Grand Didier ny ray Alfred de ny ray Guillaume le ray bisa izy le Grand Didier anisan'ny mpialoha laharanandro zareo frantsay taty Madagasikara taty ary de mitantara izy fa akademia malagasy no anisan'ny naorina nahita sauvage taty Madagasikara zareo tena makamo be le fanoratana azy hoe sauvage eo aloha e nahita sauvage tsy miakanjo ta hoe sauvage moa zany fa tsy manino gasy io zany taonjato fadimy amby folo anio e taonjato fadimy amby folo io nahitany sauvage taty efa olombelona efa malagasy tsika amin'io tadio fa ny malagasy a de niforoporona teo amin'ny taonjato fahatelo teo tsy hoe akory tamin'ny taonjato fahatelo tsy hoe tamin'ny taonjato fahatelo fa efatra vao nisy olombelona teto tsia efa manarivo taona talohany zany efa nisy olombelona teto fa ny malagasy no tamin'ny taonjato fahatelo fa efatra teo vao niforona satria nifangaro am'izay ireo olona avy any Afrika avy any Java avy any Mélanésie avy any Polynésie avy any amin'iny Asie iny avy any amin'iny Arabo iny avy any amin'iny faritry Moyen-Orient iny nisy tonga taty iny sisiny Afrika iny de nifangarongaro teto izy nanombonomboka niforona teo ny antsoina hoe malagasy fa talohan'izay proto malagasy Empolo taona miandry ny ankalazaina izany ho fankalazantsika ny fa 10 taona niverenan'ny fahaleovan-tena Madagasikara sy ho fanohizina ny hetsika efa natao nentina ny adiny Covid-19 ka lanady mizara arovava ho an'ny mpanjifa amin'izao asaramanitra izao makary solitra eny amin'ny tombontsolotra Galana eto Antananarivo na Tomasina ary mahazo arovava maimaimpona aokisika samy hitandriny mba ho fety herendoza ity fetim-pirenena ity Salto chips vava be siro maskita épicé avita olo e salto vo mafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy salto chips maskita épicé ndray zao no malaza sakisaky vovo mikareporepoka sady matsiro be 10 ariary de michips e asa diny koa ny salto chips chilisy salto chips fromage Salto la vie à pleines dents. Fenêtre coulissante devant toi, manomboka amin'ny 10,6 alina sy 4 ariary. Tonga vangana eny amin'ny Alu Alarby. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. Tolotra manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo 3 fatra avy hatrany ho fanampian'ny orinasa sosialy Nutrizaz sy ireo mpiara-miombona antoka aminy mba hanomezana sakafo be otrikainy feno hery fiarovana ny zaza sy ny fianakaviana manontolo manoloana ny valanaretina Covid-19. Tolotra manan-kery ny 5 jona hatramin'ny 3 jona 2024 ireo mpanentana isa-pokotany manao ny fanamiana Nutrizaz ihany no mitsinjara izany. Mpiara-miombona antoka Ministera ny Fahasalamana, ONN, GRET, Principauté de Monaco, Fondation Artelia ary ny Union Européenne. Kobainy, be otrikainy, mety ho andrehetra. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Salut, joyeux anniversaire. Mandana sy malamalama ery tary any lasany e. Rasoir Bic ihany akino ampiasaiko a. Sady maranitra tsara ny maharitra ny Rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy Rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e. Isanandro. Arriva matsiro be zany fety ato zany a.
rehefa eo nge ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoho imbohitra fa crevette koa ny tena masaka sabe na crevette na legioma samy eo forme tsara ka ary misy aksana ry anao fa tsy misono ny toerana tsy le zay koa rangama te style paty matsiro salon dimagolo taona mahery mbola am'le savabe foana na tsiro akoho crevette na legume na omby mety aminao tsara reo noy matsiro salon rehefa anao le noy matsiro zay gasy mihitsy Salto chips favo be tsiro masikita épicé avita olo e salto vao mafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy salto chips masikita épicé ndray zao no malaza sakisaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be 10 ariary de michips e asadiny koa ny salto chips chilisy salto chips fromage Salto, la vie à plein dedans. Arovo ny tenanao a dia arovo koa ny hafa ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus voalohany indrindra manasatana na matetika amin'ny savony sy ny rano faharoa tapenao milantotsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievina atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrewaka eny amin'ny tany atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiaraba raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiaya dia antsony 910 na 710 amby rivotra masiso tompoko lasy tompoko vavy Rivotra masiso. rivotra masiso ary sary isaka réseau angambany ty satria tsy mandeha tsara ny réseau de tsy hita fa de averina ihany zany fa ho anareo zay mieno fandarana RDG 96.6 elana tsiny moa zany na de hoe raha ivolany teny malagasy aza fa de malaky kokoa ny vava hitenen'le teny frantsay voazanaka e tena tonga de ekena fa de voazanaka 96.6 ny halavanonjam-peon'ny RDG fa azonareo arahana amin'ny Facebook mivantana ny fandarana rivotra zao fandarana rivotra ihany no arahana mivantana amty marainy ty ary hatramin'ny 7 sasany le izy arahanareo ao amin'ny page Facebook ny RDG 96.6 FM zay no anaran'le page Facebook RDG 96.6 FM fa raha ohatra ka anaraka azy mivantana ianao amin'ny YouTube de jereo ao amin'ny RDG FM 96.6 RDG FM 96.6 ny Orange ny Pecto ny Alu ny Galana reo no mpanoana ny fandarana ho anareo zay mijery moa amin'ny Facebook am'izao fa mahitahita ihany ny logo ny Pecto mipetakato anaty studio anay ny zava-pisotro Pecto ety anaty vera ety ny bonbon Alu dia aza diny fotsiny le mipartage le vidéo hatramin'ny 7 sasany io zany mbola afaka mipartage foana le hashtag moa zany mipartage ny tikiny partagena le vidéo iny de asina hashtag ery ambony ery hoe Pecto hoe ay zay zany partagena le vidéo de asina le hashtag Pecto hoe ery ambony azava ohatra zay fa tena ohatrany ano any amin'ny fanazavana fanenina amby folo le izy azoko ihany mora mahazo zavatra ihany aty de ny resaka andresana teo momba ny toetrandro hoe me mafana ny andro zao kanefa anka tokony mbola ao anatin'ny fandarana ririnitsika zao andresana teo ihany koa ny jirama misy an'le famatsim-bola ho zay ohatrany tapaka teo izy famatsim-bola avy any amin'ny bady zay hoentina hamoronana hametrahana n'lay antsoina hoe autoroute de l'électricité miainga avy any Tomasina any ao am'zany reny rano volobe zany tsy haiko aiza ho aiza any hitako le volobe fa lay chute na lay rian-drano volobe i volobe no tsy hitako hoe aiza ka avy ao no raisina le izy mety amokatra hatrany amin'ny 110 mégawatt anoany le izy ka rehefa mitambatra le izy mahatonga le izy autoroute hono zany ny fanazavana nomen'ny teknisiana de hitambatra ny herinaratra vokarin'ny centrale hydroélectrique ny Ivolobe sy ny centrale hydroélectrique ny Mandraka sy ny centrale hydroélectrique ny Andekaleka hitambatra daholo io hamatsy any Tomasina sy Tananarivo ary de am'izay fotoana zay ho lasa tarif unique zany hoe ho tokana ny sandany ka tsy hisy an'ilay hoe sanda ambany sy sanda ambony arakaraky ny faritra misy zone 1 zone 2
tsisy zone tarifaire samihafa intsony zany am'izay fotoana izay. Le zay fotoana zay tsy fantatra hoe rovina. Tsy haiko mihitsy ny rovina no isy an'izay fa de miandry ny famatsim-bola io zany mba ahafahana manomboka an'izay asa izay ary mba hialana am'ilay fahatapatapahan-jiro matetika. De mino fa mba hitondra zavatra soa ho antsika zany rehetrarehetra zany. Mbola averiko indray mandeha fa tsy fantatra hoe le hoe am'izay fotoana izay hoe rovina io fa de eo an-dalam-panaovana an'izay zany mino fa tsy maintsy mbola andalo any amin'ny antenimera ndo-olona indray le fanapakevitra teo anivon'ny antenimera pirenena ho an'ireo olona zay maimaika miseho hoe efa malalaka zany zao ny toka gasy efa neken'ny assemblée nationale. Mbola tsy malalaka ny toka gasy, mbola raharahany lalàna tompoko ny toka gasy, mbola tsy nekeny lalàna, mbola ny avy eo anivon'ny antenimera pirenena ihany no nandany azy. Vola-volan-dalàna izy hatreto fa mbola tsy lalàna ary de mbola ampandalovina ho eken'ny antenimeran-do-olona ilay vola-volan-dalàna. Rehefa eken'ireo antenimera rotonta ireo de zay vao mandalo any amin'ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrorenana. Ary rehefa eken'ny HCC fa manaraka tokoa lalam-pandrorenana ty tsy mifanipaka am'izay lalam-pandrorenana misy eto Madagasikara dia alefa ho ankatoavana andremo toa filoham-pirenena. Iny moa teneniko tamindray mandeha iny hoe ratification, tsy ratification le izy ka fa kay promulgation avoaka an'andremo toa filoha ny soniany soniavy lay lalàna zay vao manan-kery amam-bolana maromaro tompo, zay vao mahazo mampiseho bidon jaune ianareo mitondro bisikleta ahatagny mady agny andeha hiakatagny ambositragny le tavangy ngeza be fotsifotsy bidon jaune raha bisikleta igny ny camion raika misy bidon mangamanga 200 litres regny zavatra mahazaka raika amby folo ny camion raika ko ny camion sy efa mandalo de mandoa écolage ao amin'ny polisy amin'ny gendarme ao Imady de mandoa écolage amin'ny polisy ao ambositra ao de tapitra vitany écolage de raha ohatra ka lafo ny vidin'ny toka gasy zany ao Antsinanana Vonany ao no le écolage tariny na lafo azy fa ary lafo ny vidin'ny le miakatra vidin'ny toka gasy zany tonga igny sotry egny egny andorany fotsy egny le écolage egny andalana igny satria de mandoa écolage reo bandy reo isaky ny mandeha zavatra zany de lasa hoe tsy ara-dalàna daholo kanefa ho ara-dalàna zany atsoatsy tsisy tsony ny écolage mahatonga izy mitapoka ihany ko no le écolage aloha avariana anary zany hoe efa vata ambe ty omelona ty le ty fa tsy le lohany tsony hitako izy tsy mirehatra le ty le nialazana tsy mirehatra kory zay fa vatany efa mitapoka be avany io fa ny ambodivoara de tsara ny fofony na tsy mpisotro toka rehefa mahay ny fofony ambodivoara eny ohatry ny apalibe ihany koa loha ny apalibe rehefa rembozy teny ratsy foany rembozy teneny rembozy teneny fa tsy manina nge iono ratsy eo de mba misolo tena ny iono ray no androany eo ary rembozy ray ray bozy inona ny dirako fa itenenay mandray no efa avy nandeha an'ilay hoe le numéro que vous avez composé kopa tanina kely Renaty meko lakle anao raha ohatra ka ny ambodivoara ny mahatonga ny olona tsy tia apalibe de zao ny fofony tsy itiavany olona azy tena tsy tiako le fofony izy ohatra mahery be fa ny mahatonga ny olona tia apalibe de zao ny fofony no itiavany azy ny fofony apalibe aloha de itiavako ny apalibe mihitsy ohatra ny itiavako ny bononoka koa zany fofona bononoka io rehefa manaizany ela tsy revelina revelina fa misy bandina manay avy eo be enjy tena tsy ho teneniko ianarany fa mety matadidy izy hoe tena tsy reveko raha angatony bononoko tony fa ina tena tsy reve ny olona zany le fofony le anialy anarany mihitsy tsy reveko azy fa manina ohatra ny nono boka zany le izy anarany tsy tiavale le mitovitovy amle hoe ketapotsy ketapotsy ohatra mangahazo ihany ko ny ketapotsy fa ohatra misy siramamy kely fa izy ohatra ny atao mofomofo zay ny ketapotsy fa na ina natonga le anarany hoe solovolo le katsaka le totona de le katsaka tsy mita voaka ny sary mahatonga azy solovolo angamba le fonon'iny ohatra mperitra sa hoe ahoana tsy mahita endrikendrika perika amin'iny aragoty allo ragoty ahoana ragoty salama ny resaka resana mo ze tokony ho tenenina aloha tonga de mba teneniko ho an'ny mpatafy ny tarika Jean-Jacques Goldman moa zany mino fa mahafantatritsika rehetra hoe maty i Claude Le Perron zay ohatra na manokana de efa nisy fotoana niara-nihira tamin'le bandy io izy dia basista ny Jean-Jacques Goldman izy nisy fotoana tao amin'ny gymnase Mahamasina nisy fotoana tao amin'ny palais des sports de izy lay basiste iny zany hoe ho an'izay mpakafy zany de tena mahafantatra azy maty Claude Le Perron fa ny nafaty azy moa zany tsy tena ritarina be foana moa zany zavatra zay
tsy corona fa mety mety tsy coronavirus ka fa ny resaka fanazavana teo am'le resaka polisy moa ny elana tsiny moa zany le resaka le fahadisoana tamin'izay lafin'izay fa ny fanamariana momba n'le resaka fitaovana tokoa mantsy ny tsara resahana mihitsy any an'le olona le mitsabo sy le resaka fotodrafitrasa ny fanontaniana mipetraka momba ny ery amin'ny village voara ny fanamariana omena ao anatin'ny resaka fikarakarana sy ny serasera dia manampy foana oka mba ho raisina foana ho manampy ny hevitry ny rehetrarehetra ao anatin'ny fanamariana rehetra omena momba ny fikarakarana ny coronavirus satria ny tena olana mpitranga ankehitriny mantsy dia misy hevitra mety afaka ny raisina tany am-boalohany ihany mety afaka nanampy fa indraindray koa le izy tsy na rehefa resahana dia indraindray mety hoe misy hena maso ngamba ohatra dia hoe tsy raisina na ohatran'izay fa ny ankehitriny manko ny tao anatin'ny herinandro sy ny tapabolana dia tsapantsika tsara fa ny fotodrafitrasa dia ny olona ho ampiasaina amin'ny resaka fikarakarana amin'ny resaka fitsaboana dia ny fandraisana ny olona marary ahafahan'ny olona marary sy ny olona manodidina azy mahazo tsara ny zavatra mitranga sy ny zavatra tokony ho atao tena ilaina ny olona rehetra io dia mbola mampirisika antsika tompon'andraikitra ihany raha azonareo atao ny maka ny folo ny fikambanana samihafa izay tena mahay an'ilay zavatra io satria mahay dikitenena izany mitodika any amin'ny skoto foana dia mitodika amina fikambanana samihafa tahaka ny korala mitodika amin'ny fikambanana samihafa amin'ny associationna tanora ohatra ny club UNESCO taloha sy ny sisy ireny satria ny zavatra tsy tena voaresaka fa na ny prime ministre moa ny teny tamin'ny alahady iny resaka nanatena hoe fanazavana matanjatanjaka kokoa fa somary nedikodina ihany mitovy amin'ilay tapabolana ihany fa izany hoe mila olona hafa ho manao relais an'ilay zavatra tenenina satria kasibosy ny resantsika dia za manamafy eto hoe taitra aloha zany amin'ny voalohany amin'ilay resaka atahorinan'ny alahady hitan'ny olona fa hoe zay tsy manao kasibosy dia gadraina sy ny sisa ampidirany violon moa zany fa tsy gadraina fa mila tohizana tadiditsika tsara tany am-boalohany voatelo voafolo ny tratran'ny aretina amin'ny fitiliana vokatra amin'ny tanky fa rehefa vela izy ohatrany adinodiny foana dia zatran'izay opération coup de poing zay tsika fa ho an'ny resaka toka gasy indray moa zany ohatrana manokana namela tao an-tanàna toka tsy haiko iza ny efa mba nanandrana an'ilay izy ny fanandramana dia tsy mifamporisihana isotro mihitsy fa misy any namanao izay tsy tafiditra anatin'ny gaman'ilay izy satria efa kasitela izy ny anarany dia tononoko eto mihitsy laza ny fisakana le izy hitanareo ao ngamba ilay tavoanga le izy ilaina ihany ny elanela fanahy satria eau de vise io anosy anareo tsisy aty mihitsy le izy so lasitranareo any misy taremarika koa aloha tsy mitovy ohatra zao ny gazety midi Madagasikara milaza hoe 80% ny chauffeur sy ny receveur no voasambotra amin'ity tsy fanarahan-dalàna amin'ny ady amin'ny coronavirus dia ary amin'ny gazety hafa indray mahita hoe 70 atsy indray mahita hoe 80 atsy amin'ny l'Express atsy amin'ny taratra mahita tsy mazava amiko sa hoe miaraka ny chauffeur sy ny receveur dia 70 izy fa raha ny chauffeur fotsiny dia 80 tsy mazava amiko io zay anga ny fanamorana ny fitiliana no mariako voalohany amin'le hoe fisian'ny eny amin'ny village voara manaraka an'izay koa no hoe fanafainganana azy eo izay ve fanontaniana moa iny tena afainganana ve ny fahazona ny vokatry ny fitiliana zay mba fanontaniana manititika satria betsaka ny olona voaentana andehanao fitiliana satria mahatoky tena teo aloha fizao tsy mahatoky tena intsony dia hoy aho hoe aza mandromandro manana aretina na izany na tsy zany mbola averina ihany miaro ny hafa ianao fa tsy miaro ny tenanao fotsiny amin'ny fanarahana amin'ny antsipriny andreny vepetra entina mandresy ny valana aretina ireny manao an'io aro ny tava io fotsiny dia fiarovanao ny hafa io fa raha ianao no mitampom-bava ao dia fiarovanao ny tenanao ny eritreretinao
azadinoina fa nipitidrora no mivimbina n'izy iny makany amin'ny hafa ka rehefa voatampinao zany ny vavanao amin'ny aron-tava tsy makany amin'ny hafa indro mihinana ny matsatso ohatran'ilay manao aron-tava mihinana bombo pecto tsy miala foniny manao aron-tava de ambareny ve ny amamin'ilay mahita ny matsatso indro mahita maizina ohatran'ny tainomby na tsintsina lavabary zay le obolana ny angany ka ny tsara angambany de iverina amin'ny hoe tsy molahy ny adresy manaraka ny resaky corona toy ka i corona io fa mamely mbety ambaroa ze kila olo iaby tsy maintsy ho tratsy nisy dokotera ny teny hoe aza mikoropaky ianareo fa itsika rehetrarehetra reo de mbola ho voan'io coronavirus io daholo dokotera gasy zay ohatran'ny namana ihany isika rehetra de mbola hitondra ny otrika retin'io daholo fa aza malaka mikoropaka satria tsy ho tana mihitsy io na isina fa izao no ivavavavahana engany mba hatanjaka ny fiarovatsika tsirairay avy am'izay mba afaka miady am'ty valana retiny ty tsika satria na ireo atao hoe manampaizany ivelany de efa niteny mihitsy hoe ity aretina ity dia lasa ho aretina saisonnière zany hoe iverina foana zany isa-taona zany iverina foana zany karazana valanaretina io fa ny eto amitsika aretina raiky tapisaka zany hoe na tsy saison ary eo foana izy zay na aiko amin'io tsisy fotoana tsy isy izy io zany fa isy foana io eo foana io mandrapa fa eo zany hoe ahoana ny fomba iainantsika zany miaraka aminy areo aminy dia anao avokoa ny zavatra rehetra ry corona ary dia nanimba zavatra be anao corona hitako miaraka aminy tsy napoizy koa isy bara katolika efa tena mieritreritra ny besileo rehetra ro katolika afaka iny bara koa misy katolika koa satria bara le hoe baronina baronina misokatra lalandavany dikany hoe baronina fa rehefa le fanamarianao baronina fa tena mahalasa fa rehefa mpitondra fanjakany de manao fanjakany barof zany zatra mba reveko zay barof dia koa dia lasa izy zany aloha tsy niteny izy efa lasa izy de le coronateur zany le hoe iverina foana io zany fa de tsika zany anjarantsika ny ahoana ny iainana miaraka aminy ahoana fomba iarahantsika miarameny am'le satria zavatra efa tsy ho afaka tsony izy zany aloha zao aloha satria mandra-pahitan'izay fanafody iadivana aminy vao mety ahita vaholantsika efa be de be ny aretina ohatran' zany taloha ny abokana ohatra ny anaretina tena faratsy tena mamenatra ny pesta moa zany fotoana verina de tamin'ny rotaona telotaona teka ambany nisy le mipoka be mihitsy indreo resaka pesta de zao ny coronavirus ty zany zao tam'tondrasa de mbola misy mbola nisy izy fa tsy de nalaza be ohatrany tam'y rotaona sy tam'y rotaona de zavatra rehetra nitranga de maty mipesta daholo iana maty mipesta hatram'lay tataka kely tatsy hatram'le voalavo tatsy hatram'lay anina tato ka lay toeram-pitsabonina takaikitsika ato zay nisy kapesta io zany tena manahirana moko miaramena am'zio fa kapesta le izy de eo zany hoe ahoana no fomba iarahana miana aminy tsara be lakanjo mavomavo ry mama izay voambolanao zay raha baronina le hoe ahoana ny arahana aminy ohatran'le hoe tsy aretiny io fefa toe-batana mihitsy ohatran'ny sida ahoana fomba iolova tena amy sida raha tsy tena voany sida nefa filotona izy de mbola eo foana izy hatram'izao zany tsy ho afaka eo io ny zavatra tsy ampy amiko ny fahinoko azy aloha ny fiarahamonina sy ny fahasalamana tokony tsy manompo serasera tanteraka zany ahoana tsy manompo tanteraka ny atao hoe serasera zany hoe miankina loatra amin'ny communication tsika tena miankina be ohatrany hoe communication ny mpanjaka n'izao zavatra rehetra zao rehefa ampiasaina hoentina mampita ny zava-misy zany zay le hoe sakafo ny TVM rehefa amy ray atoandro nefa amiko ny tsy ampy dia ny resaka eny anjorom-bala ny resaka tsy mampiasa taratasy ny resaka tsy mampiasa ny televiziona ny radio sy ny sisa satria za zao tsy miompokevitra mihitsy amin'ilay olona ny teny teo hoe miomana daholo tsika rehetra fa i Francis napita azy fa nisy olona ny teny le izy hoe miomana daholo tsika fa tsika tsy maintsy ho vosy ny sisa daholo ny olana kitovizany zany hoe eo le communication olana kely am'izay lafiny zay
satria inona no mitranga amin'izao fotoana izao mitondra faisana ary tsy azo lavina zany satria na any amin'ny ila-bola tany atsimo aty amintsika io e any amin'ny zareo vazaha io fiainana firenena sy fitsaboana rosianina jereo nareo tsara zany ny zavanitranga tany Frantsa sy tany Espaina sy Italia mitondra faisana mihitsy amin'ny fiaina miaro tena vony morale ny mpitsabo fa mafy izy dia nataon'le izy ny any aloha zany tsy ampitahina ny resaka ara-bola fa nahazo vola euro maro izy a hoentiny mba hitsotsoka kely tao aorianan'le mafy be nahazo ny zareo raha ohatra ka Frantsa sy Espaina jereny tao anatin'le telo volana eto manko zao ny atsika zao a tsy azo lavina toy ny vaiakandrina fa sahirana manazava ny olona miasa momba ny fahasalamana ao hitatsika tsara tao anatin'ny serasera ny tranga rehetra fa ny ministry ny fahasalamana ny olona tsy hita indrindra miteny nangataka ihany ny olona amin'ny tokony ho izy tokony miteny kokoa ny olona mahay momba ny fahasalamana manazava dia manazava foana tahaka ny hoe manao opération coup de poing tsika amin'izao zao zay tsy manao casse-bouche dia hoe mamafa zay tsy manao casse-bouche zany tsapako tamin'iny dia miteny zany lehibe hoe zay tsy manao casse-bouche dia mamafa lalana dia nisy famafana lalana 3 andro 4 andro tena nalaza be mihitsy hatramin'ny tately hatramin'ny vazaha io fa misy vazaha mamafa lalana izy dia mijanona le izy dia mijanona zany hoe rehefa avy eo indray tamin'ny farany herinandro teo nitenenina indray fa hoe ho mafimafy mihitsy ny fampiarana ny fepetra dia hoy aho hoe reny ny filohalonda rehetra nanao matso teo amin'ny Analakely reny raha miparitaka manery Antananarivo fotsiny atao karazana ville pilote aty amintsika dalo mason'izao tontolo izao momba ny fampiarana dia hoy aho hoe sy ny casse-bouche ihany no tokony hikirizana momba ny zavatra io satria fantatra fa ny atsasany matahotra ny mpitandro filaminana ny atsasany matahotra aretina raha ohatra ka zay ny tombatombako fa misy ny fifampikasoana misy ny zavatra hipetrahan'ny aretina misy ny fahazarana tahaka ny manasa tanana ny manasa tarehy ary ny tsy mifampikasokasoka loatra amin'ny resaka tsemboka ny ohatra zany PTT zay somary adino sao manao casse-bouche daholo isika rehetra nefa rehefa tonga ny an-trano raha 17 tsika ny ray trano dia rehefa tonga ao an-trano tsisy manao casse-bouche mihitsy ny ray trano zavatra majinjinga samihafa zay tokony ampiasana ny olona tsotra hitety satria raha ny fitetezana tsy miditra ao anatiny fa miteny eny ambavahady mbola anisan'ny metode anankiray hoentina mampita ny fomba fitandremana sy ny eny amin'ny arabe anosy rehefa aorinany amin'ny siviny raha tsy misy vahiny ianareo goty sy zay tiany olona zay no mbola tsy vita eny makasitraka anao goty amin'izay fanomezanao ny atsipiriny amin'ireo fepetra tokony hiadiana amin'io valanaretina io fampatsiahivana izay tena hadiny tokoa fa ny akapobe ny tompoko dia hoe aron-tava dia zay dia aleo ngamba atevenina izay voalazany koatra zay ireo lohana ratsa-tananao reo mandray ny zatsy zaroa ekena vasasana le izy fa rehefa avy eo ianao mandray an'io sezana taxi be io dia azonao antoka ve iny raha tsy sasanao indray midika zany zay hoe mety ho 10, 20, 100 ianao manasa an'io tananao satria io no anankiray amin'ireo mivimbina ny virusy ray zay tia fa merimberiko fa raha efa maka toerana ilay virus inge ka tsy hoe any amin'ny olombelona ihany fa ao amin'ny tontolo iainana ao mihitsy dia ny arabe ny ngorodina ao an-trano ao io zay rehetra diavy ny tongotra ao io satria midina ambany izy sy ny saritsy ahoana eno reo vahiny be tavatava ivona ako amin'ny fiarasana ato rehetra azonao za io zany foko amin'ny ramarina fa tena mivantana ty fandarana ity sady mandeha sady miresaka ny hevitra dia ny fanajana ny resaka izy teo confinement sy ny sisa dia iezaka ny mba ny ivelany any ka tsy haiko na mahazo tsara ve ny connexion tsy mahazo tsara hoy ny lavitra zao tsy atapa mahita zao tsy mahita barona sy vahiny zany aho mandeha izy am'izao zay izy vao mandeha toy izy
baronne zay baronne ijery zava-misy amivelany aho misy vahiny ao a aso sady mandeha misy vahiny fa resao aloha ka raha izay no tsy ahivoko hoe maka toerana ambany hatrany anisan'ny virus mavesatra manko izy de maka toerana ambany mba nieritreritra ve isika ny anadio n'io kiraro zay nandia arabe nandia gorodona ny tsofoka tatsy lava tongotra indrindrindrindra ny tsara de zao hitako asindry zareo tompotrano lamba vontona rano-tsavony eo ambaravarana de zay rehetra miditra ao aminy tsy maintsy manitsaka ao anatiny io lamba vontona rano-tsavony io de asiny lamba kely indray eria aorinan'izay amafana ny tongotra rehefa avy eo satria efa madio aviatsy amin'ilay savony mahery tatsy lamba vontona rano-tsavony mahery tokony atao koa zay mitovy amin'ny atao amin'ny tanana ary io arony tava io dia tsy iny mandra-paharivany andro loditra mahatsiravina mahazava ny tenin'ireo mpandinika sy mpitsabo hoe isaky ny ora firy isaky ny ora telo soloina iny isaky ny ora efatra nampiasanao azy rehefa avy eo ndray ary Salto chips vava be tsiro masikita épicé avita olo e salto vao mafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy salto chips masikita épicé ndray zao no malaza sakisaky vaovao mikarepokepoka sady matsiro be 500 ariary de michips e azadiny koa ny salto chips chilisy salto chips fromage Salto, la vie à pleines dents. Empolo taona mianatra ny ankalazaina izany ho fankalazantsika ny faha-empolo taona niverenan'ny fahaleovan-tena Madagasikara sy ho fanohizina ny hetsika efa natao nentina ny adiny Covid-19 ka lanady mizara arivava ho an'ny mpanjifa amin'izao asaramanitra izao. Makary solitra eny amin'ny tompontsolotra Galana eto Antananarivo na Tomasina ary mahazo arivava maimaimpona. Aoka sika samy hitandrina mba ho fety herendoza ity fetim-pirenena ity. Tena mora, efa mateza. Tsara nefa tsy lafo. Tonga ty antsara. Araroty. Tsy mila miandry fianam-bidy intsony fa efa misy eto Madagasikara ny alu mora sy mateza. Alu manakaiky anao an-trano miaraka amin'ireo toeram-pivarotana manerana ny Madagasikara. Alu, distributeur de menuiserie aluminium. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi. À tous ceux et celles qui débutent leur carrière. Intelsia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients, des superviseurs et des pilotes de flux. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1700 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, ramassage et raccompagnement, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Rejoignez Intelsia, une entreprise internationale à responsabilité sociale. Envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar@intelsia.com. recrutement.madagascar@intelsia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. Tolotra manokana kobaina masaka 300 ariary mahazo 3 fatra vetrany ho fanampin'ny orinasa sosialy Nutrizaz sy ireo mpiara-miombona antoka aminy mba hanomezana sakafo be otrikainy feno hery fiarovana ny zaza sy ny fianakaviana manontolo manoloana ny valanaretina Covid-19. Tolotra manakery ny 5 jona hatramin'ny 3 jona 2024. Ireo mpanentana isa-pokotany manao ny fanamiana Nutrizaz ihany no mitsinjara izany. Mpiara-miombona antoka Ministera ny Fahasalamana, ONN, GRET, Principauté de Monaco, Fondation Artelia ary ny Union Européenne. Kobainy be otrikainy mety ho andrehetra. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa.
Misaotra ny asaramanitra dada. Misaotra zanako na tsy aro. Aza miala fa hito koa ny zavinkelinao fa tsy mety atory izy e. Dadabe satria izay tsy mahazo mivoaka mitondra rendrina dia mamangataka amin'ny dadabe za mba hitantarana anganikely. Eny ale mino tsara ary enimpolo taona feno firaisan-kina. Ho ana milina mizara fifaliana mandritra ny asaramanitra. Antsatra amin'ny 9 minitra makany amin'ny numéro famille. Amin'ny sarany arivo ariary. Antsoy ny 444 étoile 1 étoile 2 tolotra manan-kery 420 ora. Orange. Areva matsiro be zany fety ato zany a. Rehefa io nge ny paty matsiro akoho milay foana e. Akoho lay mivoriky fa crevette koa tena masaka. Pensa be. Na crevette na legioma samy eo forme tsara ka. Ary misy aksana ry anao fa tsy mifono ny toerana. Tsy le zay koa rangama te style. Paty matsiro salon dimagolo taona mahery mbola amle sava be foana na tsiro akoho crevette na legioma na omby mety aminao tsara reo. Nouille matsiro salon rehefa anao le nouille matsiro zay gasy mihitsy. Salto chips vava be siro maskita épicé avita olo e salto vao mafalo andramo ankafisy fa tena hafa mihitsy salto chips maskita épicé ndray zao no malaza sakisaky vaovao mikarepotripoka sady matsiro be 500 ariary de michips e aza diny koa ny salto chips chilisy salto chips fromage Salto la vie à plein dedans. Tratry ny asaramanitra e aza dinona fa ny 1.10 hatramin'ny 3 izao dia enina lariary monja ny décoteur miaraka amin'ny formule évasion sady maimaim-pona ny fametahana azy sady afaka mijery no manandratra ny vita malagasy hatrany isika miaraka amin'ireo tantara amin'ny toy gasy 100 isan-jato ao amin'ny Novegas tonga vainganary eny amin'ny mpaninjara Canal Plus akaiky anao. Les bouquets Canal Plus. RDJ amin'ny Sivy Maraina. Odio, misy rivotra. Mifoka sigara rakoto mamonjy. Ranan'olona ny dirany rivotra. Ny fandaharana kolotaina amin'ity maraindraina ity Asa mamala kolotaina zany dia somary rivotra vatsy kolotaina. Ka rivotra na kolotaina daholo izy rehetra zao ane. Azafady barona aloha atsako zao tena isaotsika be dia be aloha ny pecto amin'ny tolakandro misy le kolotaina. Isoana be dia fa be iso marainy sauce rivotra miaraka amin'ny bonbon pecto. Miaraka amin'ny alu. Pecto, alu, galana sy orange zany monana fandarana. Ka isoana be dia be ny pecto izay niaraka lalaota amintsika nandritra ny tiray volana ity mbola atao zany fitoarana mitafitafy zany ary mbola hoe mbola asio ihany pecto fa mbola eto foana ny fandarana rivotra sy ny RDJ miaraka aminareo foana ary ao anatin'izay mihitsy no ampidirintsika ny vahiny izay efa hitantsika amin'ny sary. Anankiroa izy ohatrany tamin'ny sabotsy lasy vavy mpianadavy enareo reo. Sabotsy nge tena miasa hoe tena miasa ka ny tompony fa nanambazy barona tompony aneny asany asa avy aiza moa ianareo menadary iza ihany zareo menadary dia avy ao amin'ny Canal Plus azonao avy amin'ny Canal Plus resaka Canal Plus zareo tsy mpanao fandaharana raha fanireo mba manao fandaharana zareo dia mamazo décodeur rairay avy zahay ato zareo avy amin'ny Canal Plus na eto dia eto amin'ny teny iresadresaka reny le mampitehitoraka bombo tampoka reny any ambava miletika ngetso nareo rangaza marina ve zany risy mianada avy eo amin'ny Canal Plus Madagasikara iza le vehivavy sa tovovavy sa mademoiselle Tanjona commercial efa madame Canal Plus efa madame avy ndray maneny anaranao Tanjona aza mena anazy Facebook-nao mika za manko manontany marina ay ve tonga aty koa mika tsy tonga saina ay ve imika ty e ka imika mponina variana any izy ane amin'ny fireneny tosy tsy avany tosy ka fireneria atao madinika satria atomika atomika moka le fiteny any atomika fa io tsy firenena ohatra ny enainy tosy mbola zanatany zanatany mitosy zany ary mpanjanaka ny mitosy reto la izy enany dia mianarana anao hoe firenena mahery reo eno amika sy tanjona amin'ity zavatra entinareo ty
zava-baovao mahaliana ambarao. Vaovao be fa tamin'ity volanyity io nefa nataontsika nipoka be mihitsiny a dia androany farany a inona mo farany inona farany promotion atsika farany volana sady farany promotion atsika am'le vokatra hoe inona Canal Plus io resaka io a na ianao vao apiditra vaovao zany hoe vao hiditra ho Canal Plus ho fianakaviam-be atsika na ianao efa manana dia samy mahazo ny anjarany daholo samy manana promotion daholo ato amin'ny Canal Plus. Amin'ny alalan'ilay fitaovana inona izay zao raha ohatra hoe vao apiditra anao loha tonga dia amin'ny ampiasanao ny fahitalavitra sy ny Canal Plus ka hitany ihany mamponina andrareo vanitosy fa tsy mahavidy an'ireo Canal Plus reny zange baronne tsy hainy hoe ino iala efa mivoatra be ka tsy poniny iala isany ho aza mitabataba io mpiainao antsika io ange ka misy tsy mahalala oatra zany entomika amin'ny fitenena zany hoe Canal Plus raha atao vangivangony fitaovana chaîne io jerevana fahitalavitra amin'izao izy 60,000 ariary eninalina ariary isam-bolana fidirana zay fidirana fotsiny nefa nampidinina mora be vao nandeha teo mihitsy zao pub ihaintsika teo ao anatin'izay fa mahazo bouquet enao évasion amin'le 50,000 ariary mahazo décodeur enao installation kit maimaimpona daholo tena ho asika le am'irele anireny mamava ohatra ny anjana raha izay dia aleo indray ngamba i madama madamo anao ndraiky afitenena so de gaganareo hoe maninona zay olona vaovao vo ampidirina foana no mahazo fa ho anareo zay efa tafiditra ihany koa zay efa tafiditra ao amin'ny fianakaviam-ben'ny Canal Plus dia misy ihany koa nitolotra omenay anareo androany ihany koa ny farany ararotiny manao réabonnement izay rehetra manao réabonnement na mbola mandeha izy io na efa tapaka efa ela be ary ka tonga manao réabonnement nareo dia mahazo an'le 15 jours to canal araroty fa androany zany ny farany zay tolotra zay le mola décodeur le valise be reny sa mba fa le portable kely reny le azo satria misy le décodeur makasy le glaty be reny tonga dia ahoana fomba hitonana reny mahamenatra be pana vidy ala koa tena zay fa magnétoscope ndray nefa hita zao le décodeur le izy ny décodeur atsika efa le kely maivamaivana tsara tsy nataontsika aka place be ao an-trano le izy eo ambany télé eo amin'ny salon eo dia efa mijerina amin'ny chambre à coucher fa milamina be le kely fa tsy le ngeza nenay moko zany atrano ngabony atrano zalahy misy télé azonao mila sina décodeur koa satria afaka zao le fantaniko manaraka hoe reny karazana fitaovana ireny dia afaka manao partage na télé ina moa le partage tiko tenena zany hoe manana télé anakivaly zay ao an-trano décodeur anakiray ihany mety ve zany sa tsy mety sa mila mividy tsirairay fahitalavitra ray décodeur ray zay aloha zany nanaovana anazy fahitalavitra anakiray antenne anakiray télé anakiray décodeur anakiray tanjona anakiray dia ramsehany anakiray mika anakiray dia madamany averiko fa tanjona nge le bandy zany tanjona anakiray dia tandremo zany raha tanjona raha mika efa tiako anampiana kely fotsiny amikatsika an'le réabonnement mantsiny zay zany le tolotra ho an'le efa manana hoe mahazo an'le 15 jours fa ho an'ireo zay vao napiditra indray raha ao anatin'ny 3 volana voalohany zany hoe 3 volana voalohany anaovany réabonnement izy zany dia misy ihany koa nitolotra omenay anazy dia mahazo 14 andro indray izy le bonus azony zany hoe bouquet supérieur indray zany hoe ny bouquet eo ambonin'le nalainy zany no azony ao anatin'izay 3 volana voalohany zay izy raha manao réabonnement misy ny olona tonga dia mandoa amin'ny lalan'ny banky ohatra dia misy an'le olona tsy afaka manao an'izay zavatra izay zany hoe mila mandeha mamonjy boutique ve sansa hoe ahoana fomba anaovana anazy sa le fomba fandoavana anazy ho an'ny prélèvement bancaire reny zao prélèvement zany hoe retrait automatique le izy tonga dia mahazo d'office isam-bolana double semaine généreuse foana ry zareo fantatra ihany le fahasahiranana hoe zay tsy afaka mandalo boutique amin'ny fiainana koa azakazaka tsy hoe adinonareo akory efa privilégienareo mahazo double semaine généreuse ho an'le client manatona boutique foana indray kosa rendray mahazo semaine généreuse izy zany offre mipetraka foana iny ho an'izay manao réabonnement alohan'ny atapahany mahazo semaine généreuse foana raha mandalo boutique moa ianao sady mahazo tsikitsika mety mahazo cadeau ihany
ny karazana zavatra hita ao anatiny ao ny misy chaîne ve ho an'ny resaka sport fotsiny de misy chaîne ve karazana hoe tena resaka documentaire les 250 ahoana fa de andreny allo ndray raha indrindra tena efa misy bouquet mihitsy zany natokana misy bouquet maromaro ao zany rehefa raha ohatra ny manantona botikinareo de efa misy mpandray zany ao manazava manontany hoe inona le zavatra tianareo hojerena fa efa misy bouquet spécial natokana ho an'izay inona moa zany efa teo kanefa manavao zay indrindra efa misy bouquet zany ho an'ny famille rehetrarehetra na ho an'ny dada na ho an'ny neny na ho an'ny ankizy zany efa tafiditra efa tena voatsinjaranay zany mba ame fahafapoany fianakaviana rehetra mariana ry ay moa hita amin'ny sary ka izy ka tsy mila tsony manao fana mariana fa izao fanontaniako za tsy manontany sery mika fa i madamo tanjona ihany Kena natsapana fa lehilahy tokoa ty ray mibozy ty. Ary de mitodika any vehivavy ihany azy ny fantana petrany. Ny anarako aza ray mibozy ke isy ve tsy mahafantatra an'izany. Zao hoe ianareo araroto fa andro hoany ny farany fa telopolo volana jona hatramin'ny firy io andro ilay ianareo fa farany. Hatramin'ny firy satria botika zany botika hatramin'ny firy. Tokony azakazaka inga manko ny raha tononareo mitsy ny andro hoany tenenina io hatramin'ny valo any. Amehana zao moa zany de manomboka amin'ny valo ka hatramin'ny 4 Canal Plus rehetra tsara mariana ihany koa fa misokatra foana entre midi et 2 ho an'ireo zay miasa zany ka hoe iny fotoana mba mampalalaka anazy de aza misalasala manatona fa misokatra foana zay avo mampiteny Ramika avereno indray mandeha Ramika ireo zavatra mampilendalenda ny olona hilahatra makao amin'ny fanjifana ny Canal Plus Canal Plus mihitsy ny voalohany indrindra mahizy Canal Plus anazy na le anarana ary de efa mampi Canal Plus tsara mihitsy io ohatra misaka feon'ny Samuel le ty sady le abesy le tany Samuel alatsaka kely fotsiny fa tsy maninona ka ny fantany foana anankiray alohan'ny amanisy amanisy le fantena teo de amizy anazy aiza avy re botika ahitana an'ilay promotion ny botika rehetrarehetra ve sa misy karazana botika tsy manao an'ilay izy ny Canal Plus anankiray ihany zany hoe ny offre zany iraisana daholo rehefa Canal Plus Madagasikara na antieko ianao na antamatavy na eto tanà mitovy foana promotion na any Kandreo ary de misy Canal Plus misy any ary tena mahatsara raha mitony Canal Plus toy fa ny am'le toerana tsy eritreretinao le ambanivohitra be re manao fanentanana manao fampisehoana fa misy manana sahafa be Canal Plus eny ary avy reny ndray mandeha ry sakitenko hoe Samuel ay hoe Mika fa tsy Samuel avy reny indray mandeha ireo zavatra tena ampilendalenda ny olona ao azakapahana tsony izy barony enalina ariary mahazo ianao décodeur misy chaîne mandeha ray volana installation zany hoe mametaka anazy le sahafa be ndresahany barony iny ihany koa maimaimpony iny ny fil rehetrarehetra efa ao anatiny de ity mifametahana azy maimaipony am'ty satria tsika mbola fitao volana jona ihany zao na de efa farany mahazo cadeau daholo raha mividy vaovao ianao androany manatona botika na io any amin'ny Bacom Andranomena La City hitana Waterfront Score Akorondrano tonga de mahazo t-shirt na casquette afaka koa ianao mbola misy roue de la fortune koa lalaovana na tirage au sort mbola afaka mahazo cadeau afaka ohatran'izay ihany koa ianao ary raha ohatra ka tsy lahatra any fa matahotra filarana no le hoe coronavirus zo de manao antso any aminareo mety ahazona ve zay ny antso somary sahirana kely tsika anatin'le antso afaka miantso aleo tsaratsara manatona botika foana ihany na ihany koa tiako anampiana kely an'izay teny Mika zay misy ihany koa le paiement par mobile money zany hoe fa tena fampiasantsika andavanandro mihitsy ny tolotra anankiray io zany de mba ahafahantsika ihany koa tsy mandeha mivoaka zany de afaka alohantsika amin'ny alalan'ny Airtel Money Orange Money amin'ny vola ihany koa ny Canal Plus Orange Real manao ny fandarana rivotra mitety hatramin'ny de le tenenao voalohany teo avy reny aloha amin'ny alalan'ny Orange Mo aloha amin'ny alalan'ny Orange Money tapitra fotoana anareo fa mba mengafy kely goty ny canal Rabankoty Anao na canal salamo ni canal anina canal de Mungu canal
za efa lazaka nany lefa zao le fanamariako sady mba ohatrany karazana hoe fiantantana indraindray ho an'ny olona efa mpanjifaka nalina hatramin'izay amin'le boky ambanimbany. Ny resaka telefonia sy ny resaka televisionia dia matetika somary manadino ny kily efa taloha be satria hoe reny efa eo fa tsara ihany misy surprise kenokenoninareo ihany ho an'le olona efa tanalina andretany mihitsy efa teny efa zany hoe efa ela efa be kotro maro olatra mba zay ka fanamariako satria izahay tany amboalohany tena tadidiko mihitsy misy kilalao natao dia nahazo heritaona tsy nandon'inina mihitsy tamina fifananatsara nataony ankizy zay tamin'ny taloha fa ny amin'izao moa zany tsy nahitanay mihitsy fa nenareo raha misy le mitondra le zava mandeha reny mihitsy manitatra ny ambaindain'ny olona mpanjifa satria mampivelatra ny fahitana vaovao any ivelany tokoa na le boky farany ambany indrindra ohatran'le fampiasanay azy dia ahitana ny vaovao ary mampirisika ny olona tena mijereva fanamariana kely vao maraina tsy mandeha novegasy teo nanditra ny vao maraina samtoa za manko mpijerijery ny novegasy io ako ahitako an'le tsekefika am'le roa manao dialogue ao anatin'le film anareo misaotra gote eny ary tapitra ny anareo menada sa mbola misy ambaranareo mbola maky an'ity zavatra ity manko zaho farany kely ngamba misy fantena kely anankiray ity nenay ozy izy évasion plus amilay 95 000 ariary natao vao vita le bonus tsisy mandeha ila chaîne antaninana canal tsy mamaly any amin'ny faritra izao mahajanga tena fatarina hoe inona aloha le chaîne tsy mandeha raha hoe évasion plus mantsiziny dia raha tokony hoe raha tsy ao anatin'le boke évasion plus dia efa niala zany zay le bonus zany hoe tsy ao anatin'le évasion fa raha le ao anatin'le évasion plus no tsy mandeha dia zay zany ny réclamation tokony ho atao dia ny solution an'izay ny tsara ohatra hoe manantona botika mba hahafahana mijery an'le izy satria tsy hita izy raha any an-trano eny ary omendalana ary nareo efa lavalava ihany zay resantsika zay avatra kely farany ngamba ray mibozy teny kely fotony tiana iny ny mampatsiahanareo zany fa araroto fa androany faran'le tolotra le 60 000 ariary sy le réabonnement efatra sasany tolakandro sy misakafo atoandro mihitsy zareo fa mibanabana be mivaravara dia ozy izy goty teo mantsy hoe le efa taloha tsy mahazo mihitsy ny hoe mba tokony jerenareo tena efa jerenay kaiky fa zay réabonnement rehetrarehetra na ambany na farany ambany ary dia mahazo an'izay tokanalina 15 jours zay foana eny tompoko eny ary maefa any aminareo maso zao tontolo zao tompoko eny ary campagne distribution de masque galana ny orinasa galana dia miezaka manome fahafahapo ny mpanjifa hatrany ary mitondra ny anjara brika eo anivon'ny fiarahamonina indrindra amin'izao hamehana ara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena izao noho ny valanaretina covid-19 anisany hetsika efa nataon'ny galana ny famendrahana fanafody sy fizarana gel hydroalcoolique maimaim-poana ho an'ny taxi be izany dia ho fitsinjovana ny aininy rehetra ho toy izany ezaka izany ary tafiditra ihany koa amin'izao fanamariana ny faha-80 taona nahazo antsika ny fahaleovantena izao dia isy indray ny fizarana aron-tava maimaim-poana manerana ireo toby fivarotan-tsolika 420 ny galana eto Antananarivo zava-dehibe tokoa ny fanaovana aron-tava izany dia ho fisorohana ny fiparitahany valanaretina covid-19 galana dia tsy mikely soroka fa mitondra ny anjara brikiny hatrany mba hiadiana amin'ity valanaretina ity ary ho fitsinjovana ny ain'ny rehetra dia mila manao aron-tava natao izao etsika izao ny 20 ny volana jona hatramin'ny 30 ny volana jona tamin'ny an'io zany Antananarivo sy Toamasina moa no voakasika izao fizarana aron-tava izao ny fiara rehetra izay makasolika manomboka amin'ny 5,000 ariary ary ny moto izay misolika manomboka amin'ny 3,000 dia mahazo an'izany aron-tava izany maimaim-poana tena tsapa io ankehitriny fa dia mana tanteraka ilay teny filamatra hoe notre énergie à votre service zay ny filazana avy aty amin'ny
galana dia misy mangataka atony hoe mba tolorana koa kopakopatanana dia manolotra kopakopatanana ho anareo izay tsy voatoniko anarana fa misy telo izy reto fa ny anankiray ihany ny tononiky kopakopatanana ho anareo ry dadia ary mahita ny sariko ianareo io ny tanako mihitsy akavanana no mikopakopatanana anareo mirary soa zany no fahatsapana fa elatsy ny setelera ny bozy fatao tamy radio foana karaha fa misy mahita sarika ila kopatanana ho any tianao kopatanana ngai madama Tanjona ataovy tanana ho an'ny mpiara-miasa rehetra kopatanana ho an'ny Ambatomahitra dia misy kopatanana ihany koa ho an'ireo sipako marobe zay mihaino amin'izao fotoana izao aramika tsy botrabotra ho azy tovolahy izao tompoko aramika ataovy ny Ira Samuel ny hoe volaka ihany ianao ataovy misy aneo aboliny hoe matoa ny akoho matavy dia ao zay ny akoho vavy manodidina azy izy azo amizara am'ireo akoho vavy reo ao anarako yo misaotra kanala am'le valiny teo fa misy réabonnement automatique manko ka le 15 jours le 2 semaines généreuse ny manjary isa tapabolana ohatran'le mandray fitenenina lady inavay sao de miroule reo fa ny fanamarianao meko rehefa tapako ty resako ty zany de asiko eto le vy amboakely asiko eto le izy fa tsy afaka miteny fa asiko eto le saka kely mitondra ny loateny sokety sy le amboakely ny ampiseko anareo ny amboakely io de zao ho an'ny namana efa niteny fa hakan'izy io satria azotsika tsainy amin'ny miompy fa misy ny amboa vavy tsy azo tazomina zany fa tsy maintsy omena olona le izy io amboakely io dia misy vony paralelisme moa zany sa inona amin'ny anerina moa zany ny équilibrage tsy tratrana sina plomb le izy fa seoko anareo amin'ny sary eo na tsy niteny azy rehefa aveo akoatran'izay fanamariana foana ho an'le olona mitsabo ho an'ny dokotera ho an'ny paramètre ho an'ny infirmier ny mpitsabo rehetra eto Madagasikara raha vita ny antotanisa tena mbola tsy ampy amin'ny tena fikarakarana sy na manam-piniavana tahaka ny ary zareo ary de ato mandeha araka le resaka nataoko amin'ny fampitaovana ato mandeha araka le resaka nataoko teo lay fanamarian'ny 7e année sy ny 6e année sy ny 8e année amin'ny resaka médecine le hoe tena mba mangataky fitaovana izy tena tsotra kosa raha le ampitiavana itenenana an'le izy ohatra ny isany matso lehibe zao natao tena hita hoe ampitaovana ny amin'ny filoalan-daza noho izany de mangataka mitovitovy amin'izay ho an'ny mpitsabo ny olana manko de izao mbola vao eo ambany amin'le publication momba an'io le hoe fitokonana mba ataon'zareo hitakina an'le zavatra io eo de efa misy miteny hoe nga zany ny serment ataonareo kosa nga de mila tambiny de misy miteny eo hoe prime ny tadiavindreo fa tsy zany fitaovana zany tena tsika kosa raha nga malala fa tsy ampy ny fitaovana na ny EPI hitandreman'ny mpitsabo ny momba azy ary fantatsika fa be de be ny mpitsabo marary amin'izao tratran'le aretina zany ka ity tsy artiste reo mpanaka reo mpitsabo reo ekena fa misy dokotera artiste fa ho an'ny mpitsabo tena tsy hafahafa hiteny aminareo manao commentaire sy mandata sy maneso andreo non nama tsy kosa tena mba miaraha moralement manampy an'ireo mpitsabo reo isika miteny hoe mazotofa tena finiavana ny andreo engany Andriamanitra hitahanareo tsy ho tratran'le aretina satria manam-pianakaviana koa ny mpitsabo ok de anosanosy anareo de ampiseko am'izay le aveo amin'ny sary fotsiny so be debera goa tam'izay vaovao serezaka nataon'izay fa anambara ny fomba ofisialy fa anankitelo no mahazo an'ilay boritra an'ny pecto anankitelo zany ny mpandresy ka ireto avy ireo mpandresy zay mahazo ny loka amin'ity anio ity averiko tsara boritra anankiray no azo ireto no mpandresy voalohany isaky ny mpandresy boritra ikina pecto io betsaky zany de tsy zany fa i Dominique Herzo nahazo Tozonirina Andria Malala mahazo ary Miandy Miampita nahazo pecto ray boritra ianao zany amin'ity anio ity nareo telo reo zany no mpandresy tam'ity anio ity sady mamarina ny lalao eto amin'ny pecto sorana be de be ny pecto niaraka taminay nitran'ity ray volana ity isaky ny atalata ny fiarahantsika tamin'zareo ary dia zao rehetrarehetra zao dia manatena sy mbola mino zay fa mbola ho avy ety any pecto amin'ny volana Jolay iny satria mangatsika mantsy ny andro mangatsika ny andro de mila hafanana rehefa mafana mila mangatsitsika anareo tsy mivanga pecto anareo zala vo
zay zany le izy dia mirarisoa ny pectoa zay niarnasa tamin'ity volana ity miraha fambiazana ho an'ny canal plus maraha fanimbaza ho an'ny canal plus tanteraka amin'izao tolotra omendrareo zao ary ho atsika rera manana olana aza miantso fa tonga de mandanany de betro ao reo olon'ireo zay ohatra izafady a rehefa tsy mandray anareo raha tsy mandray ihany reo fanafa voale apelipel io tsy te andray anareo izy ny tena marina zay manko zany am'le appel zany zao misy olana teknika kely tsy olana teknika tompoko le appel fa tsy te andray fotsiny zao satria vao miasa de fa de misy naim be debe ambadiky zay de mba ialantsika am'izay a manatona botika eny amin'ny canal plus rainy bozy miondrika tanteraka ary mivavaka ao satria mijery ny sariny goty aho izay mitrotro alika coton de Tuléar reny misy soratra tsy namboleny le coton de Tuléar mangamaso le soratra hitako raha goty mangamaso mangamaso le izy a fa fotsifotsy volo mampinikafa mariny toko fa mbola tsy nambolena le coton de Tuléar fa ho avy any fotoana anaovana an'izany rehetrarehetra alika ingeny tenenina am'zany coton de Tuléar na tomboka tsy teny tso fa raha imbozy a masiny le mio avelany rereto anesay efa miteny lava alika ho ako mbola zay lava amboliana solika ho ary tino vitsoloka zay misy vitany solika eny am'galana faranandroany inona koa moa le faranandroany promotion en canal plus koa androanao farany hitanareo le androany ty mavesatra be io ararotra olona fa za mangatakandro manarakaraka ohatra namboatra varavarana any amin'ny alua raha namboatra varavarana any amin'ny alua raha namboatra varavarana raha mila zavatra mampangatsitsikanao no amin'ny andro mafana satria ny enina mafana tatoato pecto raha mila mampangatsitsika mampafana pecto raha ohatra koa ianao amresaka fampiasanao ny findainao sy ny seraseranao sy ny sisa rehetra manoana fandarana ny orange alu pecto kalana amresaka ny orange zao tsara be ny réseau ny orange zay nge mahatonga tsy mampiasa manao le akamasety anao milamina io mandritra ny fito andro mihitsy io ary tena tsisy miala mijery vidéo ianao publication sosa be to tsisy miramoramo zany za raha baronina tena miendrandra zay le miramoramo reny am'le crédit kely nareo baronina zaho a miendrandra io mba omen'ny orange valy soa satria zao za tena tsy nivadika taminy mihitsy fa izy irery ary ny fandaharana koa mbola toanany de efa vitan'izay ve ny tokony hosetriny ho azoko efa manoana fandaharana zay raha mbosy ka tsy mihina fankasitrahana ame fankasitrahana orange fa za tsy nampiasa vatso mareny tonga za tompoko tsy nangataka mihitsy tany amin'ny orange elasy te angatako velona hataka raibozy diso mangataka loatra raibozy ka manateny velony hataka zay anteny ho azony pecto ataony ambany ary pecto io raha i pecto io satria pecto miaina am'izao fotoana zao mbola hangataka any raibozy tapitra fandara tsy naposy mihitsy hoe tompony tozy tony tsy haiko na le embouteillage hoe mahatonga an'izay sa hoe ahoana de firenena iray matanjaka zay nataovy atanany farana fandarana miteny ity raha pisindray a eto amin'ny fandarana rivotra aloha hevitra vavaondray masindolo topoko ao inona moa tsy efa entin'ny rivotra e tsy nova fandarana rivotra tsy miala aminao zany ohatra ny fahalalanareo azy hatramin'izay ihany a rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Thibault. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizafy ka mampiditra ireo manam-pahaizana manokana momba ny toe-javatra anankiray alasinainy karazana lavilaka misy masabotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 6 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikanikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zélone fa tianareo foana Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny Panté Taxi B. Alu, distributeur de menuiserie Alu. Porte-vente, inventail, toute